Talata voalohany volana Novambra taona 2020 ry havana malala rehetra amin'ny tompo. Mampitombona amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Andro lehibe ny andro androany, andro malaza, andro fampakaram-bady ho an'ireto zanaky ny fiangonana 720 sy 900 mianadahy mianaka. Zava-dehibe zany fanekena voady masina eo anatrehan'Andriamanitra. Andeha isika rehetra hanome voninahitra an'Andriamanitra ny amin'izany. Voninahitra eo an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia! Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endrika ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Ny salamo 510 mbola irantsika miredony zany amin'izao andro pakaparambady, andro pifaliana sy firavoravoana izao. Vakitsika ny andininy rehetra salamo 510 amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia! Mideran'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina, miderazo eo amin'ny abakabaky ny heriny, miderazo ny asany lehibe, miderazo araky ny habeny voninahiny, miderazo amin'ny fitsofana ny anjomara, miderazo amin'ny valisy ny lokanga, miderazo amin'ny aponga tapaka sy ny dy, miderazo amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina, miderazo amin'ny kipantotsina maneno, miderazo amin'ny kipantotsina tsara feo. Aoko izay rehetra manam-pofinaina samy idera Jehova. Alleluia. Amen. Jesosy mpanjaka malaza ny tompo-mpanjakanay, raika amin'ny 710 ka ny andininy voalohany ihany no vetesitsika ho fanohizana zany, famezam-boninahitra zany. Jesosy mpanjaka malaza, no tompo mpanjakana, mahery mahery sy tsara indrindra, ka izy no arona mendrika mendrika ankalazana, no ny herini eratany sy lanitrakoa, ny zoa mandazany ritopo panjaka mahery eo. Miaino avy manaky toko izany, fa tompony hery rety anao tsy misy mitsiniko, ho anao tsy tratry ny saina ny herina, ny fiderana zay entinay rasure ny atsatolotro anao ety raso iza. Vavakisika voninahitra neno asandratreo anao ry Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masonao, mideranao zay mankalaza sy manome voninahitra anao noho ny fahalebiazan'ny fahatsaranao sy ny famindramponao, ary noho ny fitiavanao anay zay avozinao isanandro ka namezanao tombonandro-pahavelomanao anay, namezanao hery tanjaka fahasalamanao anay. Tsy fikasana taty anatinay fotsiny zany, fa avy aminao Andriamanitra, ka na dia matory an'izany malala no soratra masina, omeno an'ny malalany ihany zany. Misaotra anao zay ny amin'izany fitiavanao sy ny famindramponao zany, fa izany mbola nato zao anay tsiraray avy, nahatratra ty andro androany ity andro malaza ho an'ireto zanaky ny fiangonana ireto, hanaovan'ny fanekena masina eo anatrehanao Andriamanitra, hanavoan'ny fanoloran-tenany indray mba hanompanao amin'ny androm-piainany rehetra. Misaotra anao zay Jesosy, ianao ny tomponay sy mpamonjy anay, ary tsy miova ny fitiavanao, fa mbola mivavaka ao anay sy mifona ao anay isanandro eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra ray.
ka nahatonga an'Andriamanitra miondrika mijery anay dia mamelatra ny tanany ary mamindra fo aminay dia marina aminay voalazany soratra masina fa vaovao isamarenany famindram-pony Jehova dia izany tsy nahalany-dritra anay. Hoentinay misaotra anao zany, hoentinay manome voninahitra anao zany, eto amin'ity toerana masina ity, fa eto ianao, efa nitsenanay tsiraray avy tamin'izao tokoa ambaravarany fiangonana izao ianao. Ka raha vao nitsidika teny ambaravarany teny fotsiny izay, dia nitanterahanao ny teninao raha vao mijery anao fotsiny masoko, hanasoanao azy. Zava-dehibe loatra eo anatrehanay zany fanasoavanao zany Andriamanitra, na dia tsy takatry ny sainay azy, fa ianao manana hevitra hiverana tonga fiadanana ho anay tsiraray avy. Raisinay zany fiadanana avy aminao zany, fa tsy voavidinay vola aman-kareny zany, ary na ho aiza zay na ho aiza tsy ahitany zany na dia ty ambonin'ny tany aza, fa ianao Andriamanitra ny manome zany. Ary marobe ireo avy malalan'izy efa lasa nodomany aminao, efa nahazo zany fiadanana zany, nefa kosa satarinay dia mbola ety an-tany zany, mba hahafantaranay fa mba mahazo an'izany koa izay tsiraray avy rehefa tongany rahatra izay. Any ny fiderana manaka-danitra, any ny fanomezam-boninahitra tsy manam-pitsarana, tahaka ny ataon'ireo anjery sy ny olo-masina rehetra izay mitala-kotrokotroka tahaka ny varatra ary mirondrona tahaka ny ranobe, sady miankoka andreo manalina eo amin'ny lapan'ny voninahitra ka na dia ny anjely aza amin'ny saritava, satria tsy zakany maso jerena zany voninahitra zany Andriamanitra, dia zany mahatonga ny manondrika ny lohana eto anatrehanao mba ho mariky ny fanajana faratampony vitanay olombelona. Ka na dia tsy mitovy aza fa ndray fomba neny an-danitra, ndray mbola eto ambavahady eto ihany mandondom-baravarana, dia mihindra naniran'ny anjely eny an-danitra an'izay mifamaly manome voninahitra anao manao hoe: masina, masina, masina Jehova tompony maro, endrika ny voninahy ny tany rehetra. Amen. Mahazoterana fiangonana. Andre sitrapon'Andriamanitra fohifohy ihany sika ary havana, ny raha sivifolo amby zato ny andininy faharoa no ataontsika ary Jesosy mitenena araka ny fombanao. Ry Jesosy mitenena araka ny fombanao amina, zay manatena ambandre ny feona vomara risy manay matsabosi atra ny tehi no fatsisay aneoni olasa. Ny filipianana fahatelo ka ny dimy faharoa ambin'ny folo sy ny fahatelo ambin'ny folo ary ny fahaefatra ambin'ny folo. Filipianina toko fahatelo ny andeniny faharoa ambin'ny folo hatramin'ny andeniny fahaefatra ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy toy ny efa nahazo sahady aho na efa tanteraka sahady, fa miezaka hiazona izay niazonan'i Kristy Jesosy ahy. Rahalahy, tsy mbola nataoko fa efa nahazo ny tenako, fa zavatra iray alony nataoko, manadio izay zavatra ao aoriana ka miezaka manatratra izay zavatra eo aloha. Eny, miezaka hanatratra ny marika aho azahoako ny loka ny fiantsoan'Andriamanitra ny ambony ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Eny araba sady ho anareo 7 amby 20.
soronjato mianada mianaka zay ndray zanositra masina sakrameta masina am'izao andro anio izao. Raha vao nanomboka ny fianarana nareo tamin'ny herintaona dia efa ny zavatra ao anatin'ny sainareo dia hoe hotokanana ao amin'ny 1er novambra. Atsanganiny tanana izay tsy nanatenan'izany mihitsy androany. Manatenan'izany. Ary nino an'izany? Dia ny azakazaka nanao izay nahatratrarana an'izany fanokana an'izany androany. Ka dia niova ny zavatra rehetra, na ny fitafy, na ny volo, na ny fiakanjo, niova satria hotokanana mpandray fanasan'ny tompo. Miezaka manatratra ny marika ho Paoly. Ka rehefa voatokana izany nareo androany, dia tsy mifarana androany niezaka natratra ny marika fa manomboka androany. Ny olona zany miezaka manatratra ny marika izany na manatratra ny loka izany dia manao vivery ny ainy mihitsy. Ary izany no mahatonga anareo antsoina hiditra ao anatin'ny sampana rehefa avy tokanana eto. Satria mbola misy ezaka hanatratra ny loka ny fiantsoan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Kanefa tsy isika miazakazaka ny olaina fa isika tonga. Ary izany no nahatonga ny teny tamin'ilay taksi moto nitondra Andriamantery. Tsy ny fahaizanao mitondra moto no ilaiko androany. Ary tsy fandehananao mafy ihany koa. Fa izaho tsy maintsy tonga dia votovorona satria ihany no tiako aleha androany. Maro miazakazaka fa tsy tonga ny amin'ny farany akory. Satria ny etery tamin'ny fahamiazakazaka. Maro mandefa vitsy ny tonga. Satria nijanona tenany. Ary aporisina amin'izany nareo 720 mianadareo. Miazakaza mandehana kaza mijanona fa ny fahatongavana no ilaina. Mba azahoantsika ny marika zay zonan'Andriamanitra antsika. Dia aiza ny tanjona? Any an-danitra. Any amin'i Jesosy. Kanefa melohany hatongavana any dia tsy maintsy misehatra zavatra maro samihafa satria tery ny lalana makany ho soratra masina. Tsy mahafoy ny zavatra rehetra zay mety mibana antsika tsy ho any, zay mety manery antsika tsy ho any, fa sarotra amin'ny makany ho soratra masina. Ka raha te ho any ianao dia tsy maintsy mahafoy ny zavatra rehetra. Eny na diny amin'izao fahatanorana re izao azy. Zava-dehibe zany. Mila fiaretana. Mila miaritra fahoriana. Indraindray ohatrany tsy tianao lira tsolo ilay vita sedra. Satria ohatrany mandeha foana ilay sedra, ohatrany mandeha foana ilay sedra. Dia arakaraky ny lalana lira hoe vita sedra, nitoatra misy fisedrana foana. Kanefa iny sedra iny no lalana anankiray ahatongavantsika any amin'ilay tanjon'Andriamanitra. Dia hoy Paoly apôstôly amin'ny fahoriany lehibe no azahoana ny fanjakan'Andriamanitra. Androany dia faly daholo. Nanangona fianakaviana, nanangona mpiara-mianatra, mpiara-miasa, ny havana matsakaiza, iaraka ninona, iaraka hifaly. Fa fifaliana eto an-tany ihany zany. Fa ny ao an-danitra koa mifaly, ny amin'izao fanoloran-tena atolotra re zao. Dia hoy Paoly apôstôly, miezaka ao anatratra ny marika, azahoako ny loka ny fiantsoan'Andriamanitra ahy ao amin'ny Kristy Jesosy. Miezaka. Miezama mandrakariva. Mba azahoantsika izany marika izany ao amin'ny Kristy Jesosy. Jesosy no anjara soa. 7:7. Zay mahafa-po tokoa ka sotso manam-paharoa. Ay Jesosy ampy izay. Jesosy no anjara soa, zay mahafa-po tokoa, sotso manam-paharoa. Ay Jesosy ampy izay. Ay Jesosy ampy izay.
Tatatia Aite Sosu Pitia Mandrakizai Mandrakizai Turia Sanganai Babakai mitondra ny tenanay eto anatrehanao izay Andriamanitra satria tsapanay fa toa miazakazaka tsy mijanona tokoa zahay kanefa hitondranay ny amin'ny farany ve zany azakazaka ataonay zany toa mandeha tsy mijanona zay kanefa tsy ho reraka ny atenatenany ve satria tsy mijanona tsy zany no ilainao raha te azo ny maritry ny fiantsonao Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia ny fiainana mandrakizay zay fa tsy maintsy mandeha zay mba hanatratra ny maritry ny loka ny fiantson'Andriamanitra anay satria misy loka zay miandry anay any ambony any ety antany ny fiazakazahana zany am'izao androm-pahavelomana izao ny fiazakazahana am'izany am'izao fahatanorana izao ny fiazakazahana am'izany mba tsy ho reraka ambony any izay tsy vitanay anefa zany satria varinany am'izao fiainana zao zay Andriamanitra varina mitady vola varina manao trano varina mividy tomobile varina amin'ny arena sy ny voninahitra tsy misy maharatsy an'izany satria ilainy zany manampy anay aty amin'izao tontolo zao fa mba miazakazaka tahaka an'izany koa ve zay azahoana ny loka ny maritry ny fiantson'Andriamanitra anay ho an'izay mbola tsy nanao an'izany mba hanao zany manomboka androany ho an'izay fa nandeha tsy hijanona fa mbola hanoy ho an'izay fa milaza fa nahavita ka tonga mba tokony hahafantatra zany loka maritry ny fiantson'Andriamanitra zany tahaka ny Paoly apôstôly fahiny hoe ankehitriny dia tehirizinao any satroboninahitra ny fahamarinana zay omeny ny mpitsara marina ho ahy amin'izany andro zany amin'ny fotoam-pahavelomana mihitsy anie no nahatsapany mpanomponao an'izany satroboninahitra ny fahamarinana zany ary raha zao amin'ny androm-pahavelomana izao ny mbola tsy mahatsiaro na tsy mahatsapa ny fisian'izany zay zany no milaza fa mbola tsy nandeha zay na nandeha fa reraka dia nijanona ka izany ny fonana sy bebany eto anatrehanao Andriamanitra mamindra fo aminay mamelany alokay fa mpanotana zay tsy mendrika akory na dia hanona ny anaranao masina aza tsy mendrika akory na dia azo loka ny fiantsona amin'ny anaranao aza fa noho ianao miteny hoe tsy ho avy antsy ny marina aho fa ny mpanota mba hibebaka dia zany ny antony azakazanay andehananay tsy mijanona mba hahatongavanay any amin'ny farany misaotra anao zay Jesosy mampianatra anay mandrakariva mba hanadiny ny zavatra aoriana fa hijery ny zavatra any aloha kosa ny any ariana mantsy dia ny fahoriana foana no hitanay ny tsy fisiana foana no hitanay ny fahantrana foana ny trosa foana ny vady maditra ny zanaka maditra ary nandray ireny mihitsy aza mahatonga anay manolo tena mba hialana amin'ireny fa androany ianao maniraka anay mba tsy hijery an'izany fa hiezaka kosa natratra ny maritry ny fiantsonao Andriamanitra ka ny fisindreny olonandreny mihitsy ny mahatonga anao anome maritra anankiray hoe fahoriana be ny nidirana fanjakany lanitra satarina dia mbola etỳ tany zany diovy amin'ny rahanao ary zay mba ho vita fihavanana aminao ary mba hita fiteo anatrehanao zay ka velao ny elokay Andriamanitra amarin'ny teninao androany tsy mba olombelona aho ka hitahiry fahatezerana mandrakizay fa noho ny amin'ny anarako dia hononiko ny fahatezerako ary manindry fo dia manindry fo aho noho ny aminao
ka ny ampamenatra anao mihitsy no nanaovako zany. Dia menatra eto anatrehanao zay, dia miondrika eto anatrehanao zay. Kanefa zay fiondrena izay, zay fahamenarana teo anatrehanao zay, no mahatonga anao mamindra fo dia mamindra fo aminay. Ka dia faly zay miaraka miredona amin'ny tononkirany mpanao salama manao hoe sambatra ny olona zay voavela ny elony sy voasarona ny fahotana. Sambatra ny olona zay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Mino an'Andriamanitra raha tsy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanany lahy tokana tompontsika, zay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijala nanapaka amin'ny Pônty Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainatsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, mipetraka ao ny an-danitra, mipetraka ao kavanan'Andriamanitra ray tsy to. Fiany aviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina manerana an'izao tontolo zao, ny fiombonana ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Manomboka ny hevery tompo ny tena fitiavako anao, anaraka anao sy anompo anio ary mandrakizay. 17 ao amin'ny firana fifoazana. Manomboka ny retony teny tena anaranaraka sy anomany sy omandrakizay tanizay tanome tatytatyana misokana isanandro na isan'ora tatanona kana isanandro na isan'ora tatanona. Ho tanteraka tokoa ane zany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mahazo terana ny fiangonana rehetra. Dia androso amin'ny sakramentany batisa sika riavana, koa dia maromaro ihany ianareo. Noho izany raha vao manomboka ny hira 720 dia efa miainga sahady eny am-pitoerana eny ianareo handray zany ositry ny sakramenta masin'ny batisa, izany ny zanakareo ianareo zay an'olo tena ihany koa miaraka aminareo ray aman-dreny. Mitondra ny zaza andreny tao Salema mba ho tahin'i Jesosy be indra fo, na dia lava mpianatra azy izy toy Jesosy avelao ny zaza anatonay. Nitondra ny zaza nireny tao Salema mba ho tahin'i Jesosy Kristy itangola Filipianati mba ho Jesosy avela ny zaza anatony zaza kainiza zakatia kurini kapiandizana kutiaka zamana karamanatuna isi utaikutsare avelamiza zana kisaka kila makatonareo ato fato eny ry avamalala rehetra tompo fahasoavana manano fahasoavana amin'Andriamanitra izao atretsika androany izao ny amin'reto ray aman-dreny izay manolotra ny zanany ho an'Andriamanitra, ny aminareo tanora izay hanolotra ny tenanareo ho an'Andriamanitra,
ary marina voalazan'ny Paoly apôstôly atolory ny tenanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanompom-panahy mety ho ataonareo izany ary afatry ny tompo amintsika rehetra mandraky tia ny androany ary mbola tanterahany fiangonana zany zao fanaovam-batisa zao tsy fombafomba zao ry havana fa tena baitson'Andriamanitra mihitsy nampanaovy mpianatra fony Jesosy tetỳ ambonin'ny tany zao ny afatry ny tompo tamin'izany hoe efa nomena amin'ny fahefana rehetra any an-danitra sy etỳ tany ko mandeha any ianareo ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina ary mampianara azy hitandrina zay rehetra nandidiko anareo dia ino za momba anareo ambara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo zao zany ny mahazava-dehibe ny batisa tompoko ary Jesosy dia nitrotro ny zaza mihitsy tamin'izany ka dia nitsodrano azy aoko ho fantatrareo ary fa afatry ny tompo zao tanterahany fiangonana zao noho izany afatry ny tompo zany dia misy fanekena vitsivitsy ary eoko nareo ray aman-dreny hamaly zany mafy eto anatrehan'ny fiangonana eto anatrehan'Andriamanitra araka izao fanekena ataonareo zao ianareo ve manolotra marina ireto zazy reto an'Andriamanitra raintsika sotra tompoko ianareo ve vonina hivavaka sy hampianatra an'ireto zazy reto hivavaka sotra tompoko ianareo ve vonina hampiditra azy ho isa mpianatra sekolalahady tsy rahana fotsiny izy mandana mianatra sekolalahady fa mitondra azy mihitsy hianatra sekolalahady rehefa tonga ny fotoana tokony hanaovany an'izany sotra tompoko ianareo ve vonina hampisetoetra tsara ho alainy zanakareo tahaka na amin'ny fiteny na amin'ny fomba mampanao samihafa fa io ny fianarana akaiky indrindra hitan'ny zaza ao atokantranao ka vonina hampisetoetra tsara venareo ianaran'ireto zanakareo reto sotra tompoko ho avy ny fotoana hitombo vatana ny zaza hitombo saina hitombo fanahy miasa ao anatiny izy amin'ny faha-efatra amby folo taona tahaka andrito hitanareo rehetrarehetra reto ho avy ny fotoana hahatongavan'ireo zaza ireo amin'izany vanim-potoana zany ianareo ve vonina hampahatsiaro azy ny aton'ity fanaovam-batisa ity ka hampirisika azy ho isan'ny mpirelan-tabatra amin'ny tompo rehefa tonga izany faha-efatra amby folo taonan'izany sotra tompoko ren'Andriamanitra zany fanekena ataonareo zany ary izy hatanteraka an'izany eo amin'ny fiainanareo reo koa ianareo zay an'olo tena amin'izao sakramenta masina zao soratra masina mihitsy no mibaiko anareo androany mibebay anareo ary eo ka atao batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina mba hahazo famelana ny elokareo ary anareo andray fanomezana dia ny fanahy masina zany ho anareo manolo tena noho izany dia misy fanekena anankireto zay hovalianareo anatrehan'Andriamanitra ianareo ve tena manolotra ny tenanareo ary ho an'i Jesosy sotra tompoko vonina ve nareo hanompo azy ary ala ny fahazaran-dratsy amin'izay manomboka androany sotra tompoko ren'Andriamanitra zany fanekena ataonareo zany izy hatanteraka an'izany eo fiainareo tsiraray avy isika fiangonana ray avana dia vavolombelona hita maso zao zavatra tiantsika izao ka dia hitsangantsika hivavaka ho azy ireo endre zany fifaliana ny an-danitra any Andriamanitra mahita karazan'olona maro be tahaka an'izao ianao mibosesika hiditra ny an-danitra azo ny fanjakan'ny lanitra amin'ny alalan'izao sakramenta masina zao ny santatra hidirana ao amin'izany ka dia ireo ny ray aman-dreny nanao fanekena teto anatrehanao nanolotra reto zazy reto anao Andriamanitra mba hanompanao amin'ny androm-piainany rehetra dia tahio ireo zaza ireo hitombo saina hitombo vatana hiasan'ny fananao masina reto koa ny tanora manolo tena be ny fakapanahy amin'izao fahatandrorano zao anefa kosa azony amin'ny sandrina mahery ny tananao masina mba tsy voavilivily ny fanahy ratsy sy ny fitondran-tena ratsy fefa nanolotra ny tena ny ary nanaiky hiala tamin'izany fahotana zany manomboka amin'ity androany ity eo ny rano ary tompo maritry ny fanaovam-batisa ka dia masino zany
misaotra Jesosy. Amen. Petraka ny fiangonana dia anao batisa amin'ny rano ihany, fa Jesosy kosa anao batisa amin'ny fanamasina. Milohan'izany ny fiarakodia 6622 TBK dia mba hafindra kely satria mibahana toerana io amin'izao fotoana izao. 6622 TBK mba hafindra kely tompoko azafady indrindra. Randriambolamanana Mathieu. Randriambolamanana Mathieu. Randriambolatina Mathieu. Rakotondramanana Hiorenantsoa Magi. Izay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka dia izao ho an'Andriamanitra raitsika. Rahary malala fifaliana. Rabearson nomenjanahary fahasoavana Irina. Izay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka dia izao an'Andriamanitra raitsika. Ramily Harijona Maherintsua Maminiaina. Ravelonarivo Ioanna Kais. Izay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka dia izao an'Andriamanitra raitsika. Ravololona Arsoa Miangaly Ribisy Fanomezantsoa. Randriana Solo Mitantsoa Nathan Marka. Izay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka dia izao an'Andriamanitra raitsika. Andriamaminy aina Mahery Zilio. Andriamanaly Intsoa Entsoa Karaina. Izay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Dia izao ireo zazy ireo an'Andriamanitra raitsika. Ralisan Loïka Fanambinantsoa. Ralisan Nikanto Fitia Prinsia. Izay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka dia izao an'Andriamanitra raitsika. Ranaivosan Omega Deloary. Rakotondramanana Jonathan Fanilo. Izay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Dia izao ireo zazy ireo an'Andriamanitra raitsika. Raivomanana Zeline. Ranaivosan Alpha Maniry Soa. Moa ianao dian'i Jesosy? Manaiky ve ianao fa ho indry amin'izay? Manaiky ve ianao fa ho ariana an'izao dia hitoy amin'ny asan'Andriamanitra? Andohalika ianao ary dia ataovy ny vavaka. Jesosy manaiky Jesosy fa anao ny azanao amin'izay Jesosy. Ary anao ny tenanao amin'izay Jesosy. Sora Jesosy.
raha naivison alfa maniry soa tena tapa-kevitra ve ianao tena nompo an' Jesosy amin'ny androm-piainanao rehetra ianao ve tena mino fa Jesosy mahavonjy ny fiainanao ataovy ary mivavaka ao a Jesosy tia vonina mpianatra ao. Amen. mandoarika ianao izay manapatisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompo izay tianareo sady tianareo anie omba anareo izy amin'ny fahendrena ho anareo ary hitari-dalanareo amin'ny marina rehetra. Amen. Maharety ianareo hatramin'ny farany. raha zafy mahefa lalaina sarobidy andria manaly intsoa Valérie moa ianao tian'i Jesosy Eny tompoko. aniko ve ianao fa hatramin'ny androany dia hoendry amin'izay Eny tompoko. mazoto anao ny asan'Andriamanitra ka hitoy amin'ny asan'Andriamanitra amin'ny androm-piainanao rehetra Eny tompoko. ndo alika anao ary ianao ve tena tian'i Jesosy amin'ny fonao manontolo tapa-kevitra ve ianao hiova amin'izay hitondra amin'ny fahatanora anao anatrehan'ny Tompo mandoarika ianao Izay manapatisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompo anie omba anareo tari-dalanareo amin'ny marina rehetra. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Razana-drasoa Fianoaja Olivia Tahinjanahary Mamy Ertina moa ianao tian'i Jesosy Eny tompoko. manaiky ve ianao hanompo azy amin'ny androm-piainanao rehetra Eny tompoko. ampy izay ny adaladalana teny amin'izao tontolo izao Eny tompoko. ndo alika anao ary ianao ve tena manaiky marina hitondra ny tenanao amin'izay ao anatrehan'ny Tompo manomboka androany Eny tompoko. tena mpanjakan'i Jesosy amin'ny fiainanao ve ianao Eny tompoko. mandoarika renao Izay manapatisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompo izay efa niekenareo ho tomponareo sy mpamonjy anareo anie omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Raha Rivita Entsoa Dalisa Andria Manaly Intsoa Rina Frédéric tena tianao Jesosy Eny tompoko. manaiky ve ianao fa hanaraka azy amin'izay amin'ny androm-piainanao rehetra Eny tompoko. ndo alika anao ary Jesosy Kristy velona avy any Nazareta tena tianao ianao ve tena tia azy amin'ny fonao manontolo Eny tompoko. vonina ve ianao tenao tapa-kevitra n'olo tena ho an'i Jesosy manomboka androany Eny tompoko. mandoalika renao Izay manapatisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompo izay tianareo sady tianareo anie omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Randrianary John Claude Fiononana Rahary Nandrasana Veline moa anao tena tian'i Jesosy amin'ny fonao rehetra Eny tompoko. ho fiainam-pibebahana amin'ny fiainanao hanomboka androany Eny tompoko. hanara-tian'i Jesosy ianao amin'ny androm-piainanao rehetra Eny tompoko. ndo alika anao azy moa ianao tena manaiky eo anatrehan'ny Tompo fa ampy izay ny andro lasa izay nanaovanao ny sitraponao teo anatrehan'ny Tompo eny Tompo vonina ve ianao tena hanara-dian'i Jesosy amin'ny androm-piainanao rehetra eny Tompo mandoalika renao Izay manapatisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompo anie izay tianareo sady tianareo omba anareo izy amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Zay. Mbola misy tsy vita ve tompoko ianareo tonga eto ireo sa vita daholo? Mbola misy tsy vita? manatony ianao ary iza ny anaranao Rasoa nandrasana fanjanirena. ataovy mafy tsara Rasoa nandrasana fanjanirena. manaiky ve ianao fa Jesosy ihany ny tompo sy mpamonjy ny fiainanao Eny tompoko. manaiky ve ianao fa hanara-dian'i Jesosy ianao amin'ny androm-piainanao rehetra Eny tompoko.
Jesosy misaotra anao Jesosy tanteraka izay zavatra nangatahako taminao. Amen. Andohalika ianao ary za manabatisa anao ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy-masina Jesosy tompony ombanao ny androm-piainanao rehetra. Amen. Tsangana ary maharitatra amin'ny farany. Tsangana ivavaka isika fiangonana. Sotranao izay Jesosy, vita ny anjaran'ny fiangonana amin'reto zaza ireto, amin'reto nanolotra ny tenany ho anao reto. Anao amin'izay ireo hanana ny boky ny fiainany tsiraray avy amin'izay, anoratanao izay rehetra nataony amin'izay tety amin'izao tontolo izao tety. Ambenao fakapana maro samihafa ny tanora, ampitomboy saina vatana fanany zaza, ome hoe tanjaka fahasalamana ny ray aman-dreny, fa sarotra ny mitaiza olona Jesosy. Kanefa rehefa omban'ny fananao masina dia mahatoky izay fa hatateraka ny teninao ianao faramisaraka amiko ianareo dia tsy mahefa na inona na inona. Ka dia ampianary mandrakariva, ome fahendrena mandrakariva ary ny voninahitra amin'izany dia ho anao riariany. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo avy Nazareta no angatahana izany vavaka izany. Misaotra Jesosy io. Amen. Petraka ny fiangonana, mioby ny fanahiko vavoavontsy zao, ny ratra ny mpamonjiko no misy aim-baovao. Mioby ny fanahiko vavoavontsy zao, ny ratra ny mpamonjiko misy aim-baovao. Nera ny Jesosy no tena vokokasakasa batra sy ketrika. Ny ratra ny mpamonjiko fokombatra ireo, ny ratra ny mpamonjiko fokombatra ireo. Anasitrana kaufianana nera ni Jesosy no tena vokokasakasa batra sy ketrika hoako. Andreny tenin'Andriamanitra isika riavana izay mitandray aman-dreny ny mitsangana dia tsy mitsangana hitsena zany tenin'Andriamanitra zany. Ny teninao mahery, ny teninao Jehovah Ray mahery izay nomenao anay dia teny tsara sady mampahery ka mampifaly ny fonay. Tsanga isika rehetra tompoko. Fahenina amin'ny firana fanampiny azafady Tenina Jehovah Ray mahery izay nomena hoana, dia teny tsara sady mampahery ka mampifameny fona. Ny teny mangofona na sakafony, ny teny kunana satifu, ni tenina yudeni timamati marita mandrakiza. Ni tenina kunana satafu, ni tenina vavaka isika. Voninahitra ny eo anao Andriamanitra,
le masina indrindra sy ambony indrindra tompony hery sy ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany. Le miteny aminay sanandro sanandro hoe aoka fantatrao manam-pahefana amonao anao aho ary manam-pahefana hamelona anao koa. Mba tsy ho andro hanamelonao anay ny androany Jesosy, mba hamelomanao anay kosa satria mila anay ho mpanomponao ianao. Ny anaranao no angatahako izany Jesosy. Amen. Petraka isika. Etoko isaky ny katekomena tahaka izao dia mahatsiaro foana ny anatranatra nataon'i Kristy tsika tantara momba ny zanak'Adala. Filasan'ny tsara araka ny Luka toko 5:10. Luka toko 5:10. Raisitsika ny andinin'ny 1:20 ka hatramin'ny 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy, ary io le zandriny tamin'indrainy, raiko mehoany ny tsara fananana tokony ho ahy. Teny ho zaray tamin'izy mirahalahy ny fananany, ary no nafaka kelikely dia nangon'ilay zandra ny fananany rehetra ka lasa nakany tany lavitra izy, dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra dia nisy misary mafy tamin'izany tany izany ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany, ary dia nirahana tany an-tsaha iandro kisoa, ary satriny hameny ny kibony tamin'ny voankazo fihinany kisoa fa tsy nisy nanome azy. Ary raha nodiny sainy dia ozy indrisy maro ny olona karamain'ny raiko manan-kanina be dehibe, fa izaho kosa maty misary eto. Iainga aho dia hody any amin'ny raiko ka no aminy hoe raiko efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehana aho. Tsy mendrika ny atao zanako mitsony, fa tovy tany anankiray amin'ny olona karamainao aho. Dia niainga izy ka nikany amin'ny rainy. Raha mbola lavitra izy dia tazany rainy, ary honena azy izy ka niazakazaka, dia namina ny voziny sady nanoroka azy. Ary zanaka nanota taminy, raiko efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika ny atao hoe zanako aho intsony. Fa raha iny kosa nanota tamin'ny ankizilahiny hoe alao aingana ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy, ary asio peratra ny tanany sy ny kapa ny tongony, ary ontotiany zanakombona fa kavonoy, ary oka sika hinana sy hifaly, fa ity zanako ity efa maty fa velona indray, ary efa very fahita indray dia nifaly izy. Amen. Ray masino sy ny fahamarinana dia ndao fahamarinana. Eny rakizy, ao ny sasany mbola zaza, tena zaza saina, ao nefa lehibe efa matotra. Fa zanaka daholo ny anaran'izany eo anatrehan'Andriamanitra ray. Ity ohatra ity dia nomeny Jesosy pralahy, lamatoa sy ny faralahy. Tadidio tsara fomba jiosy, tsy manana fahefana andova mihitsiny afa-tsy ny zokony ihany. Zokony daholo ny fananany rehetra, na tsaha, na tanàna, na arena, na inona, na omby, na osy amanalinalina, ho an'ny zokony rery ihany izany. Fa le zandriny matikambo, ny alina, dada, tsy mba minao azafady,
tsy nanaza ndrainy mihitsy izy. Mehoany anjara tokony fanananao ahy nefa izy tsy tokony. Tsy fahefana zany. Dongo biraingina fotsiny mehoany ahy. Fa le ray mibeindra foa, le ray miantra foana ary mandefitra foana satria tia ny zanany dia nomeny reo na angodina nandritra ny andro maro. Tsy ny teny hoe veloma tonga dia lasa miavonavona be mihitsiny. Lanina tamin'ny fahazaran-dratsy rehetra, landy, nahantra, nisy misary, tonga daholo zany rehetrarehetra zany rehefa miavonavona amin'Andriamanitra. Tsisy manjary zay ataonao, fianarana tsy vitanao, ny asa tsisy hainao, tsy tafidy samy asa ianao, manambady tsy miteraka. Zany rehetrarehetra zany zany atao hoe mosary. Tady asa tsisy, miandro kisoa sisa, any an-tsaha lalandava, paly ny andro, tsy nihinan-kanina, zay sakafony kisoa zay mba nohanina. Tonga saina eo tsika izao, tonga saina niondrika aloha raha teo amin'ny dada zao nanan-kanina be dehibe. Zao alavitra ny dada mosarena eto, ody aho ka ianao ny teny hoe raiko iazakazaka andohalika ekoaka. Asa saina isan'ny zanako ntsony oka zay fa olona dala, zaza maditra, asa atao isan'ny zanako ntsony fa zao ataovy isan'ny mpanomponao mba hinan-kanina. Mafy zay nanjo azay. Tsy nety rainy, solo iaingana ny akanjony, asio kapa ny tany tongony, asio peratra ny tanany. Izy tsy na hoe ale mandeha any le maimbo be ty, ale misasa alova miakanjo. Zany ny fandeferan'Andriamanitra amintsika. Tonga dia seho akanjo tsara indrindra, kapa, peratra. Andao hifaly, tsy manaiky tsony zay lazain'le zanany izy hoe ho mpanompo tsy nanaiky zany tsony izy, andao hifaly. Zanako isany, ny tiako ao anatin'ny sainareo ny androany dia le nyteny tokana hoe dia nodiny sainy. Mba hanidina moa nareo rehefa vitany zao fandraisana fanasany tomponareo zao, hanompo hiasa ohatra mipiasa trano, andrahoiny sakafo, eny tompoko, sasaony lamba, eny tompoko, fafony tokotany, eny tompoko. Tsisy afa-tsy ny eny satria mpiasa. Zany nahatonga ndray ny fantany, zany fiazakazana andeha hanompo azy zany, soloiny akanjony, tonga saina soloy amin'izay ny akanjony, fiainana vaovao. Ny ahatonga sainanareo mihitsy no itenenan'i Jesosy aminareo zany ankehitriny. Tonga saina izy, mahatra dia ody
lalana vaovao ody amin'izay. Zay ny tian'Andriamanitra ho lazaina amin'ireo rakizy. Fa jereo kely nge ty tantara ty tovolahy kely 12 taona avy be ny orana ny andro alina tselatra mivaratra gaga izy ny mahagaga azy tranondra fotsy be anankiray eo kaikiny eo, alina ny andro tsy misy jiro, maizina be mitselatra mivaratra tsy misy jiro ihany na dia labri aza. Tovolahy kely na tsiaro an'izany na ahoana raha tsy misy jiro amin'io raha matoy io, nefa isan'andro misy. Sao dia maty eo. Zay le tonga saina, zay le tonga saina hijerevanareo ny hafa. Lasa izy nitsaitsaika, avy any be miorana. Sao dia maty eo ary olona io. Zay le tonga saina. Ny ahatonga sainanareo mihitsy hoe misy asa hampanaovin'Andriamanitra anareo any amin'ny sampanany. Misy asa tian'Andriamanitra ho tanterahanao anao manokana eto amin'ity tany ity. Mba ho tonga saina mihitsy anao inona ny lanao Andriamanitra, inona. Fa tsy nira latabatra aminy fotsiny akory. Tonga saina izy. Tsy mety mihitsy eo am-polo eo misy hery miteny hoe mitsangana ho ahy ianao. Jereo ara fotsy io. Misy hery ohatr'izany mihitsy tambolombolona ao anatin'ny saina eo. Tsy normal fa maninona raha fotsy io tsy mampirehetra jiro ny andro alina. Zay le tonga saina. Mieritreritra ny hafa foana rakizy. Navana tsy navana. Mieritreritra ny hafa foana. Lasa izy nitsaitsaika. Dondonina. Bebea. Takany amin'izay. Varavarana. Bebea. Tsy nanaiky tsony izy fa misy hery ao anaty ao miteny hoe mba tsy dio io olona io. Mba avangio sao maty eo. Zay le fanan'Andriamanitra. Le apôstôly Paoly niteny hoe tsy za tsony ny velona fa Kristy ny velona. Le Kristy be fitiavana ho ao aminareo. Tsy etiana ao aminareo tsony io. Hijery ny hafa, toriteny amin'ny hafa, hamangy ny hafa, jery ny matra, tsy mety tsony. Tsy le zaza taloha tsony ianareo. Efa hafa amin'izay. Dia inonareo tonga saina iny inony tahian'Andriamanitra amin'izay izay ataonao ianao. Zay tadio zay. Ianao tonga saina iny vonona iova amin'izay tahian'Andriamanitra ianao amin'izay ataonao rehetra. Tsy namelan'ilay zaza mihitsy na nidakadakany amin'ny havorana aza. Varavarandra fotsy. Farandra fotsy namony trano. Ahoana izay anaka? Tonga ty aminao bebe. Nahoana ny tranonao tsy misy jiro nefa ny andro alina? Avy norana nefa ny tranonao tsy misy jiro fa maizina. Fa aiza ianao? Natory. Tsy anaka. Tsy manaiky mihitsy aho izy. Tsy nanaiky mihitsy ilay tovolahy. Niakatra any ambony, miakatra ihany fara ambony. Io misy tady vavarana. Efa saika mony tena raha fotsy.
zay izy saika mony teny zay a tairin'Andriamanitra amin'ny fon'le zaza mba hanana didy ianao anaka. Jereo no manodidina anao. Zay le hery ao anatin'ny fony, ao anatin'ny fanany nandrisika azy ho tonga saina nametraka fanontaniana. Ataon'ny bebe iny io tady io, niondrika bebe saika mony tena anaka. Fa maninona anao ny saika mony tena? Zanaka sady tsy vady a? Tsy zanaka, zarery ny ato. Ny andro alina, tsy misy sakafo ato aminay, tsy misy rano ato aminay. Ny andro avorana, za tsy mahavoaka intsony na mampirehitra ara tsy vitako intsony fa nona. Lasana zazalahy ny azakazaka any amin'ray aman-dreny. Deny a dada, saika mataona eny i bebe, aingakaingany nareo fa noana mony izy. Deny ny mena sakafo ny mena sasy. Misaotra anaka. Ndraisiny izy menakavy kely a, ny fiahinan'ny bebe na tsy tovany tsy volony aza. Zay le hoe ny miantra ny mahantra ka mbota raha mpitondra tena ho Jehova, zany ny fivavahana tsara indrindra sy fanatitra tsara indrindra. Fa raha mivavaka zany olo zany ho izy a, miaino any an-danitra. Mba manaova zany asa soa zany ianareo amin'izayna olona zany zanako zany. Misy miteny diakonina maromaro mametraka fanontaniana amiko. Hono ho adada, raha izay KATEKOMENINA mahatratra 500 isan-taona zay ka hatramin'ny 900, tokony tsy omby intsony ty fiangonana ity na hiditra 20 aza. Fa nahoantsika izao ihany, rena ambany tia, rena voalohany, rena faharoa, ny fahatelo ary ny fahaefatra. Tsy miova fa reo ihany. Ary nahoana ny kapoaka, reo foana nandritra ny taona maro, nefa tokony lava be hatrary mpandrefana sany tompo daholo. Dia hoy zay mantsy azy, adininao ange fa olona tonga saina reo e. Tsy ampozinao akory hoe ho any an-tanin-drazako aho, tory teny any. Any akafany amin'ny ranona, fandray aman-dreny noho ny mpanompo sampy, miompoka lanoro, manompo ladoany. Jerenareo tsara fa izay tany nalehako rehetra teto Madagasikara. Misy mahalala daholo na hatrany tambady, hatrany amin'ny hotely, hatrany amin'izay toerana rehetrarehetra heverinao fa tsisy mahalala manao ny dada. Ahoana nahatongavanareo aty? Tory teny taty zay dada hozy zay. Nalahelo mihitsiny aho fa ireto olona reto manompo sampy. Dia izy no mipetraka ao amin'ny manompo sampy. Ka tsy voan'ny manompo sampy koa ianao, tsia! Hitondra an' Jesosy aho. Ka tsy voadaka tao, voaroka, tsy rarahiko zany e. Ny ao anatin'ny saika mihitsy dia zao amonjy an'ireto olona reto aho. Zany mahatonga saina mampanompon'Andriamanitra. Sotra tompoko aho mantsasy, misy ny tahaka anao. Ka le zanantsika miparitaka na any amin'ny fianarana izay ataony, any amin'ny université izay ianarana, na ny asa izay ataony, paritaka
manerana ny nosy. Mifalia amin'izany ianao, zany no mahatonga andre Fiangonana FPVM manerana ny Madagasikara hatrany amin'ny toerana farazay madinika indrindra andehananao a, tsy maintsy misy olona mahalala anao hoe efa manao vondrom-bavaka eto azo pastera. Misaotra ho aho, zany no fifaliako zany. Misaotra, firy mpiangona anao, za zao fa nazaka olona hatramin'ny 700. Ay, mandeha kely koa ianao dia manao an'izany, mandeha kely koa ianao dia misy manao an'izany. Tsy mety ny eo am-ponay data, tonga saina fa hanompo an'Andriamanitra. Misaotra azy aho. Zany ny asan'Andriamanitra ny ahatonga sainanareo zanako, anao ny asan'Andriamanitra lazaiko ny dekona zany. Samia manao an'izany daholo, nareo dekona koa. Fa reo ankizy ireo tonga saina hanompo an'Andriamanitra izy. Tsy mendrika natao hoe zanakao intsony ka atao visan'ny mpanomponao, ary tena manompo. Tsy matory amin'ny alina. Tondram-bavaka foanareo olona izay niraisiny. Variana ianao anao mahita an'izany. Variana. Manana fanomezam-pahasoavana tsy takatry ny saiko. Tsy mbola hitako teto. Tsy mbola hitako teto zany. Tonga ny marary. Tapaina any amin'ny lohanao a, hatrany am-paladianao. Tonga dia fantany ato amin'ny fonao amin'ny marary. Ohatran'ireny misy andremby-reny ny tanany, tonga dia amin'ny tratranao. Za fa teny hoe vanjeo sa voakentany olona io ny io marary io. Zany ny eritreritro. Taitra fa niteny tamin'ny dekona sy jereo fo sao dia kendaina eo. Tsisy mahafaka an'io tanany io mihitsy eo amin'ny fonao. Ianao njangajanga be, miady be aman'olona ianao, manana rafy vavy 5 ianao. Zay fonay ianao. Hotsokotsonina eo ilay olona. Fona zany. Votsitra ny tanany a. Sitrana ny fony. Sitrana ilay olona tsy nahateny teo, tsy afaka nandeha tsy eo intsony. Tena nidanaka hoe misaotra Jesosy. Fa ety ambanivohitra be ety a, mahita ny famonjaloha mahagaga. Zanako isany tandrema. Manontanian'i Jesosy rehefa tonga saina, tsy atao hoe mpanompo intsony a Jesosy a. Tsy atao hoe zanakao intsony, atao visan'ny mpanompo, fa hanompo anao a. Mandra-piala ny fofinaiko. Ary tsy za intsony ny velona ny apôstôly Paoly, fa Kristy ny velona aton'ato koa. Ametra tanana izy. Zany tsy mba mahitaka ny antsika mpiandro hoe hamaky teny fahefana, hamaky soratra masina, hivavaka, mandroaka devoly. Tsy mahay an'izany zany. Dia mitomany izy. Zao no mahotanao. Fona ilay olona eo ihany a, eo dia vita. Nitanaka daholo. Sitrana rehetra nahita an'izany olona zany. Zaho tena mila anao. Ary fiangonana kely nentina zany. Fiangonana kely nentina zany. Mpiandro nisy. Mpiandro tany ambanivohitra. Dia mitondra fiangonana any ambanivohitra. Firy ho amin'ny mpiangonao? 20. Mbola tsy mpitandro izy. Tsy ny mampitandrina ny mamaika pastera, hamonjy ny olona. Fa tonga saina amin'izany aho. Misaotra anaka ho amantsy azy. Ka mandehana ry anaka amin'izao herinao zao. Mandehana amin'izao fahalalanao zao. Mandehana amin'izay alehanareo rehetra dia tsarovy mba ho tonga saina ianao aho fa mpanompo. Mpanompo. Rehefa tena miasa ny mpanompo, zay tsy miala aminareo zany anaran'izany ny mpanompo. Maty ianao tonga amin'ny fera-para.
na tsy ndray ody any amin'ny mpanompony. Tsy miala aminao zany anaran'izany fatandremo. Tonga any an-danitra ianao vao mitsidika Jesosy amin'ny vavahady lanitra ry mpanompo tsara sady mahasoa midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Mpanompo foana ataovy anatin'ny saina izany mba ho tonga saina amin'izany ianareo mandra-piala anareo ty dia ho hitanao fa sambatra ianao miaraka amin'i Jesosy ary mahavonjy olona maro anao noho amin'i Jesosy. Nandao anao ela raiko ody azo zay zava-dehibe aminao zany aza dinonao mihitsy zany. Maniry ankinao atratra-anao tena ody Jesosy tena ody mihitsy aho. Maniry anana fiadanam-peony Jesosy tsy kotabainy devolontsony amin'ny fahatanorako mba hivesatra ny zioko anao amin'izay amin'ny tany rehetrarehetra lehiko any. Ody tena ody tena ody ary tena tamy mihitsy Jesosy tamy hitambasaranota nataoko anefa dia matoky tena matoky fa ho raisinao. Raha tsy mendrika ny atao izanakao dia ataovy isan'ny mpanomponao dia tazany ny sandriny rainy mitsotra hoe indro fa tazoko ny sandrinao mitsotra isan-kampona fa tsy androaka tsy avinavina tsy asika aminao izy fa amiana anao aho. Ody sangantsika rehetra manao zany iray zany.
Zanakao raha tsy meritany zanaka zaveteo diao atovisany mpanomponao atovisany manokona Tami Yahweh, fantasma sanao ivavaka fa ianareo mandoalika kosa tsarovy ny tenin Jesosy fa na dia mena tahaka ny jaka aza ny fahotanareo fitsiko fitsiko fandao anaraka atoloran'i Jesosy ara zany fonareo dia le Jesosy tianareo zany sotra hoe Jesosy tsy olombelona akako tofo mandrakizay fa noho ny amin'ny anarako dia hononika ny fahatezerako mandehana findrizany momba nareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao raisiny fanahy masina mena anareo aneny fanahy masina mba hatanteraka ny voady rehetra izay nataonareo hianatra havita hatramin'ny farany hiasa hisondroboninahitra hatramin'ny farany tahina Andriamanitra ny vady aman-janaka sy ny ekonanareo rehetra fa izaho le tianao dia tianao hatramin'ny farany sotra Jesosy ny anaranao nankatana izany amen. Petraka ny fiangonana dareo mitsangana. Andriamaolona valina Fabrice. Dia apôstôly Paoly dia niteny
zay rehetrarehetra voka mbe amin'ny fonao izy a azahoanao fahamarinana fa izay mivoaka avy amin'ny vavanao kosa na azahoanao famonjena manangatanana eo anatreh'Andriamanitra ary ianao a dia tonoiny amin'izay mivoaka amin'ny vavanao ny antony anoloranao ny tenanao. Atalan'izao tontolo izao a Jesosy no fisafidianao. Fianohanao ny fiainako, fantako fa ianao miampiandry ary miaraka amiko mandrakizay. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao hatanterahano izany voady masina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Andrianoro aja aina hakay. Tananao. Ingeto ato Jesosy hanolo tena ho anao dia hanompo anao amin'ny mandra-batapitra ny fofinaiko. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao hatanterahano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha manambahy jarison razo fitahina. Ity aho Jesosy fa vonina anara-dianao. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra mombanao tanterahano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha kotondra Jaona anja fifaliana. Anara-dianao a Jesosy. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao tanterahano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha fidy malala ony nambinitsoa. Tsika anao Jesosy ary malalako ary hatramin'ny farany antsika asainao. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao hatanterahano izany voady masina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Nomen-janahary santatra ny aina. Tia Jesosy rehefa very no vidinao indray ho isan'ny mpanomponao. Raiso ao anao mandrakizay Jesosy. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao tanterahano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha hery malala nampoina ny rina fabienina. Anomsy anara-dianao a mandra-pialam-pofinaiko. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao tanterahano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha kotoary vony liantsoa noritiana valim-bavaka. Tsy hivadika aminao aho fa ity anao hanompo anao iteranao mandrakizay dory koa ity a Jesosy voninanao vonina ho irakiraka aho. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao tanterahano izany voady masina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Fiorenantsoa mitiny avo. Ity sy hanompo anao aho mandra-pialam-pofinaiko. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao hatanterahano izany voady masina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Raha kotonyrina tantely ny ary finaritra. Ity anao sy hanompo anao amin'ny foko rehetra aho. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao hatanterahano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha kotonyrina miandry fitahian-tsoa. Aina no fetrany antsika ary Jesosy Kristy Tompo. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra omeny anao hatanterahano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha koto mahefa fenitra ny avo. Vonina
vonana nomponao mandrakizay a Jesosy. Amen. Fanamasan'Andriamanitra ombanao hatanteranao izany voato masina izany. Amen. Dia mba hareta hatramin'ny farany. Andria mahefa ny ainatiana rotsy. Tia Jesosy a manolo tena ho anao dia tany ho fa tsy mahatananao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Haja sarobidy Coralie Alkatiba Ben Salimo. Atsy fomba mbola kely no efa nividinao mpanomponao ka ity aho irao isan'ny mpanomponao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany voato masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Rakotosan Waindi Andriamalala. Tia Waindi Jesosy manaiky io irakao anomponao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Rabe Arsan Tiavana Nantenaina. Ho mandrakizay ane fifankatiavantsika Jesosy. Fanamasan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany voato masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Manantena soa Faniry Melanie. Ary nandre feon'ny tompo ka nanao hoe iza no iraka ary iza nandeha iraka dia hoy izao ity ao irao fa vonana nasanao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra ombanao tanteranao izany voato masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Andrianjaka Miangola Pity. Kelo kanompo ao, vono kanompo ao Jesosy raisonao arasitrakao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany voato masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Andria mialo soa miarin-dranto. Ampenarino ny sitraponao fa ianao no Andriamanitra. Aoka ny fanahinao tsara na hitarika amin'ny tany marina tany mafy Jesosy fa tsy mahatananao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra ombanao tanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Nomenjanahary sitraka Joana. Jesosy io intio manolo tena anomponao raiso ny fiainako Jesosy satria tena tiako ianao. Fanamasan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Rakotonirina Andry Enitso. Jesosy io ity ao vonona nomponao mandrakizay. Amen. Fanamasan'Andriamanitra ombanao hatanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Randriano soavina tsy ory ny avo nomenjanahary. Tia ao irao ao fa vononkanao ny asanao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Randria mihaja Julien. Ity ao Jesosy anolo tena ho anao mba ho namany mpanomponao ary manaiky ny iraka ao izay andranao Jesosy. Tanao Jesosy fa tsy mahatananao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Ramamy Arsan Fanokanana Ricardo. Ity ny tena kiraiky ho atolotro anao tsy ny tena reriany fa hatramin'ny fosofanay resaka anjakao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra ombanao tanteranao izany voato masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Hira fanampy ny faharoa
manolo tena ho anao ary tompo indiny voalohany sy ny faharoa. Ilay fitiavanao, ilay fitiavanao, iriko an'ray andro mpamamponao. Anao isitraka, anao zay tianao, famompanomvona tsy sahetro. Ilay fitiavanao, amara-piala voninahio Jesosy. Aoka ho fantatrao zao ny tompo, fahatry ny anao fony mbola tsy nitorotoronina tao an-kibo, nefa nomanikio sy nitendreko mpaminany ho an'ny firenena. Andeha amin'izay anyrahako anao ianao, ary izay rehetra andidiko anao no ataonao. Ataovy ary ny vavakao. Reo ny mpanomponao Jesosy. Tena niteny ireo hoe mbola zaza fahazahirana, nefa miverina amin'ny antsonao androany. Andeha izy mba ho hamarinonao tokoa ny teninao hoe hiazakazaka ka tsy ho reraka, handeha ka tsy ho sasatra. Fananao ny toetreo aminy, ary ny famila piratany voninahitra ao hanjaka ao anatiny. Misaotra Jesosy, raiso ny fanamasina, men'Andriamanitra anao androany, ho ambinin'Andriamanitra ny asanao rehetra, ary ho fenohin'Andriamanitra mitafotafo ny fiainanao, ny ara-panahinao, ny ara-bolanao, ny ara-pitiavanao, amin'ny lafim-piainanao rehetra, dia ho ambinina soa salama amin'ny zavatra rehetra. Amen. Mitsangana ary nareo. Rakotonay vory antsoky vinina. Dia Jesosy manolo tena ho anao, tany fahatsamatana-nao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, halavirary izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrian'ny menjanary setra fitiavana tahiry. Ity aho raiso aho fa vonanompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, mba halavirary izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria miatra lahatra valery eo.
Jesosy ity ilay zanakao adaly indrindra natsoanao ka vononao anao ny asanao fa ny angatahako aminao dia anao ny angamba tsy bateka fiarovana. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria Mahery natolotra Luka. Mandrakizay ny antsika isanao Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianiana Tina Diary Valso. Fa ny famindraponao Jesosy ao na toy izao ahy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriana Aliarsoa Bodo Nirina. Iao Jesosy irao mendriky ny fiantsonao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mamonjy soa fifaliana Noela Kristene. Intia Jesosy iverina aminao ka mba raiso fa ity sy hanompoanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Heriniavo Noelinina Tantely. Niantsisa ianao Jesosy dia niboko anao Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirariana zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabenandrasana Artina Fania. Ty tamy ao raiko malalo raiso ny tanako apetraka eo ampelantananao ny fiainako manontolo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirariana zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rahary Malala Florencia. Jesosy ity irao anao ny asanao azy izy mampiala amin'ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoarysoa fanomezam-pahasoavana tsiky mamelana. Intio Jesosy manome toko fa tsy hiala na hivadika aminao ary hanompanao mandra-patapitry ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirariana zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoarysan Atsapidirana Linda Tania. Intio Jesosy anolo tenao anao ary hanaradianao mandra-piala ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianoro soa toky fanomezana. Intio Jesosy irao ao hanompoanao ary voninanao ny asanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rahary Malala Lisaria. Voninanao dia sitraka ao Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirariana zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Lasafy maefa lalaina sarobidy. Ity sarobidy Jesosy voninan'olo tena ho anao. Fenofananao masina Jesosy fa te hanompanao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Satra Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirariana zany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoary Malala Mamsoa Melinina. Tiako ianao Jesosy ilay tia hatramin'ny taloha fa ity vonina hanompanao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao
halavirarina zany vady masina izany. Amen. Maritahatra amin'ny farany. Ary lalaina fendritry ny avo Sandra. Tia Jesosy vonina niaraka anao sy anao izay asa mpanaovonao anahy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirarina zany vady masina izany. Amen. Maritahatra amin'ny farany. Randriana Alson mirana feno soa. Amin'ny fotorotoro sy feno fitiavana nanompoako anao Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirarina zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoary malala sarobidy Lenitsoa. Misy matoky ava Jesosy ny tompo sy mpamondry ahy, voavelany ny eloko ary azoko ny famondrena. Ekeko ny tisy hanompo anazy amin'ny foko rehetra noho ny fitarihan'ny fanahy masina. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao sy tantananao halavirarina zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria fanomezan-tsoa maneva ny aina fian-tsoa. Tia Jesosy vonina nompanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirarina zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ranay Voarson mendrika Roama Ozia. Anompanao foko rehetra Jesosy ary tianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirarina zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Jimson fanja fanorenana fahasoavana. Tikanao Jesosy ary tsy vadika aminao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirarina zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Hery mampionona mandaniana miantsasoa. Inty aho irao aho fa Fanokanana. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirary zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha miary Mandimbson tahiriny aina Stefan. Tia Jesosy vonina ny tisy hanompanao mandrapatapitra ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavirarina zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Voninao tompo hiaraka aminao. Fale
mampapahory a ary hanavitra anao amin'ny tanany ratsy fanahy ataovy mivavaka ao. Reo ny zanakao Jesosy hanolotra ny tena no manomboka androany, anaradianao ao anatin'ny fahatanorany tany rehefa tsy mahatananao dia arovy amin'ny velam-paniky Satana. Sotra betsaka Tompo, fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ny fanahy mahery fa tsy fanahy osa le hitenena amin'ny mandrakariva izany dia omeko ny malalako na dia matory ary izy. Misaotra Jesosy, amen. Tsangany ianareo. Rakotondratsimba fanomezan-tsoa. Raha eo ity le mpanomponao vonina ny iray latabatra aminao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, anatanterahana izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasolo ny aina miarana. Izaho rasolo ny aina miarana Jesosy dia anaradianao ary manaiky fa ianao ny tompo sy mpamonjy amin'ny fiainako manjitsy ny anjom-piainako rehetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, anatanterahana izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Hery landrosoa tolotry ny aina. Ity aho vonina n'olo tena eo anaty anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, andavirarianao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ranary velo Daniel fitiavana. Vonina ity sy anomponao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo atosany aminao, anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Landy ary zaka valosoa tendry ny avo finoana. Ty ao Jesosy vonina anomposany aradianao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fanomezan-tsoa Rovatiana Jessica. Vonina anompanao a Jesosy ka tehirizo amin'ny anaranao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ralzaka Kerena Paradis. Ity ao Jesosy hanolo tena ho anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotobe Malalatiana. Ity ao Jesosy hanolo tena sy hanompanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrea Miajanarivo tsiky fanirina no soavina lilahy. Jesosy io hitoetra ao aminao aho satria fiadanana ary ity sy hanompanao aho mandrakizay dory. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao, anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ralison Oceana Asle fanirian-tsoa. Jesosy io vonina hidirany anaranao ary hanompanao mandrakizay aho. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ralison ny aina Harena Irina. Manenga anao ho tompo sy mpamonjy ny fiainako ao Jesosy io. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao,
hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria mahitsy ny aina Manuela fanomezan'ny avo. Jesosy vonina ny anompo anao mandrakizay ao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria ny aina miadantsoa fianoasana Erika. Jesosy ity aho manolo tena ho anao ary atokako hanomponanao ny fiainako. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha hanitry ny aina fanirisoa. Jesosy mpanota nefa natsoinao ka ity voninanao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny atosany aminao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ary ny aivo andriany aina miora fity. Dia Jesosy voniny ka nompo anao ary eny ianao izay sitraka rehetrarehetra. Misaotra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rovany aina miaro ny rina. Sia Jesosy raisao ho anao ary anompo anao mandra-pialam-pofonayko. Misaotra Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary velo fanilony aina Victoria. Tsy mahavita tenao Jesosy ka tiao vonina naradianao sy anatanteraka ny sitraponao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Dia Marita hatramin'ny farany. Raha vao malala Stella. Jesosy ity aho mpanota tsy mendrika nefa natsoinao. Tehirizo aho Jesosy fa tsy mahatananao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafiny rina Ezra Perline. Ampainy ditra sy nyrendrarendra n'izao tontolo izao fa manomboka androany aho dia hanompo anao amin'ny voky rehetra. Misaotra Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rivo ary malala liantsoa fihizoro. Tia Jesosy ny mpamomponao tazomy araizy mba ho anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoanaivo Andry mihaja fieno manitra. Etya Jesosy tiako anao fa aoka isikasenao ray fo saina sy fanahy mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha velo manantsoa Ertina Dimitri Antonio. Jehovah Elisadeo ity aho irao aho anao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafy mahatratra faniry Poky. Dia Jesosy vonina nompo anao mandra-tapitry ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabary Andria mamonjy fanomezana Jeremia. Ity aho Tompo vonina ny anompo anao mandra-patapitry ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany.
ira 7 sy 300 iza no hanompo an' Jesosy soa. Iza no hanompo ani Jesosy, iza no anaky mba azy io, eny atsarany eny atsabe, izy kamonjy ka metezany Jesosy zao tompona ayore iza avinanaky kamandasa iza no mba saisay eompo, iza no mba saisay aompo miaramila feny Jesosy, miaramila feny Jesosy, iza no iady amsarare iady tsara fanifahavalo dia marobe valo dia marobe Jesosy zao tompona ayore toiza avinanaky kamandasa. Oi Jehovah tompony maro, tontolo zao ko mahireza sy matanjah fa izaho Jehovah Andriamanitra reo dia anolotsaina sy tari-dalana nareo amin'ny marina rehetra, ka izay lalako izay soritiko ho anareo no arahinareo. Manolora tena ho azy ianareo ataovy mivavaka reo. Sotra Jesosy, izany ny fanolora tena nreto mpanomponao reto, fa eo naminao eto amin'izao toerana masina izao, anao fanekena, anao voady atao anatrehanao ka dia tany mafy izy ireo, indrindra amin'izao fahatanorano izao, arovy amin'ny fakapanahy sy ny loza maro samihafa eny an-dalana eny. Tahio ny tokantrano misy azy, tahio ny fianarana izay ataony, tahio ny asa aman-drarahany. Sotra Jesosy, fanamasinao Andriamanitra ane rotsaka amin'izy ireo tsiraray avy ho voninahitra ny anaranao irery ihany. Amen. Tsanganareo. Raha 900 Matthieu. Jesosy io ity ny tenako vonanao ny asanao manomboka androany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andreo ny leçon citoyenne Jenny. Tia Jesosy le zanak'Adala fa manolo tena ho anao olom-baovao hatramin'ny farany ary mandrakizay ny fanompokanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Lasafy mahatratra Sidonie. Tia Jesosy io anompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria miadaniaina Filibera Eli. Tia Jesosy anompanao mandrakizay Doria. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany.
Andrianarisoa iaingo faniry. Itia Jesosy vonana ratianao ary aiso mba ho mpanomponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha Danielson nomeny zanahary Joseline. Ideranao amin'ny foko rehetra eo anatrehan'Andriamanitra no ankalazako anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondrasoa olona valina. Tia Jesosy an'olo tena ho anao, raisy mba ho isan'ny mpanomponao, saotra ray. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ary malala andrinaina Maria. Jesosy eo, ampy izay ny andro laza, ity aho, irao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mamisedra ny aina ema. Ianao Jesosy ka vonina ny anaradisy hanompo anao mandra-patapitry ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondrafara kolona ny irina Joana. Jesosy itia irao favonanao ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tafitasoa Kantoniana Patricia. Tia Jesosy hanompo anao mandra-piara-ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Razafin-drazanaka Violety. Tombo tia irao fa efa anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rafarasoa volana sarobidy. Tia irao izany mafafa-tsy matananao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Fanomezan-tsoa Lovaniana Zo Asina Agnès. Manolotra amin'ny foko ho anao sy ny amiko rehetrarehetra ho anao Jesosy, ary anivona anao ny asanao sy andranao anahy, ary tehirizo ho anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ratovinarivo Ajaina. Inty ilay zanakao, ity sy hanompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotonirina fanomezana Minosoa. Jesosy inty aho manolo tena amanao vonina ny ity sy hanompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoana rindra Iartina Ivety. Jesosy ity te feo anao mandra-pihavanao ny amin'ny raha olanitra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rahaly velo Jacqueline. Azoty bavaka sy amaky baiboly arak'izay tratrako avy. Jesosy sotra.
fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterahanao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasana Jaona Lovatina rojo ny aina. Jesosy ity aho anomponao mandrakariva aho ary anao nasanao ary tsy hivadika aminao mandrakizay aho Jesosy amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterahanao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Vololona nomena kolona vatosoa. Ity aho Jesosy vonina ny tisa nomponao mandra-piala pofonaiko arovy aho anao amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterahanao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotony menjanary manda ary fenitra Solomon. Jesosy eo anompanao amin'ny androm-pianako rehetra aho ary tsy hivadika aminao mandrakizay amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterahanao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Tila Zandry ary ny aina Montoya. Tsingainao tao anatin'ny maro aho Jesosy ka nanolo tena indro anompanao mandrakizay aho amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterahanao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondrasoa feno ny fitahiana tsy valaka. Ity aho Jesosy anaradisy anompanao mandrakizay amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterahanao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakoto ary manana tsy tohaina rotsy. Jesosy fenon'ny fanemasinao ahafahako manao ny asanao ary manao ny asanao mitany asanao amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterahanao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Efatra amby efapolo sy efajato raika feno ahitra ity zanakao ny andininy voalohany sy ny andininy voalohany ihany. Jesosy aza malahelo ny fionareo andeha dia namboatra fitoerana ho anareo ka izay toerako no itoeranareo koa ataovy ny vavakao. Sotra Tompo, omenao ny fanahy vaovao anezahay ery avy aminao Andriamanitra ary raha anarana voasoratra ny an-danitra ny anaran'ireto mpanomponao reto hoe ho amin'ny fony ianao amin'ny androm-piainany. Misaotra Tompo, ny fanamasin'Andriamanitra ny omba nareo, hitanareo, hitantana anareo ary ho hamarin'ny Tompo isan'andro aminareo ny teniny hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako aoka ho adidika ihany. Amen. Tsangananareo ary. Andrianay voravelona diary Rianala.
ity aho hirao aho hanompo anao anio ary mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omba anao hitantana anao halafirary ny voady masina izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianary velo rajo ny rina. Anompan Jehovah mandrapatapitra ny fofinaiko aho. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omba anao hitahanao halafirary izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrea tsy tohera harinaivo finaritra mampionina ty anahy. I tenako Jesosy atolotra anao nomponao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha tsy mba zafy nandrianina fanantenana. Jesosy reko ny azonao ity aho irao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Anjara fanomezana aina Eli fanantenana. Ity ary Jesosy Kristy velona avy amin'ny Nazareta ho mpanomponao sy ho mpiara-miasa aminao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha solofo ary mamonjy mialy harisoa. Ity sy anomponao a Jesosy ary nantanteraka ny sitraponao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andro fitiavana zinasoa. Jesosy aho fa ianao no antony havelomako ka ity aho raiso anao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianirina valombavaka. Kilay zandry ary nirina Ioana. Inty aho Jesosy, vonina ity sy anomponao ny voky rehetra aho. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria mialy ny aina Tifany. Ity aho Jesosy vonina no mpianao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha fanomezantsoa andrianary malala lantony aina. Ho ity sy anomponao mandra-piala ny fofinaiko. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasanatra soa Fenoaja Olivia. Ity aho Jesosy irao fa anomponao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Nirina Isaia Joel. Ity Isaia Jesosy, na dia tsy mendrika aza dia mba raiso ary taonao fa tsy mahatananao. Zora Jesosy eo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabahary san ary misa henika fitiavana. Mandrakizay Jesosy ny antsika sy anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria mamonjy soa Amara Sibea. Jesosy eo tanao agaka ny teninao mba ho velo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirarinao izany voady masina izany. Amen.
mareta hatramin'ny farany. Rakotondratafika Erika. Ity mpanomponao voninandrianao ho tompo sy mpamonjany ka ity foko toery sy anjakao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondratafika Harena Fiderana i Koriantsoa. Indiano Jesosy manolo tenanao ary vonina naradianao mba ho favolombenao fononiko izay rehetra ananako. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Razafy mandimby nantenaina ani. Impia Jesosy anolo tenao anao ary anompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Zoarosen Kanto Sara. Ity aho Jesosy ho vonina anompanao mandra-tapitry ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria manantena fanomezana Njarasoa Robinson. Ianao Jesosy ny antsona ka ity aho vonina anompanao sy ho irakao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabe Arison nomenjanahary fanomezana Tina. Jesosy nitao aminao ka voataonanao. Koiny Jesosy atolotra anao ny fatamin-drako ty izay andro sisa iainako eto an-tany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriavao Rafael Tojony aina. Jesosy ity anompo anao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriana Solomanana Hasintsoa Lary. Ity Jesosy vonina anompo sy hanaradianao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorariana zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Groupe fahenina hira 720 filana FPVM nanatona anao ampanavitra ny olo-manitra fahiny andiny voalohany sy faharoa. You
jesosy tsy avy antsony marina fa mipanota mba hibebaka atolory an'i jesosy ny foninao androany. renao fanoratena amin'ny mpanomponao hijery manokana ny fiainana ianao ny fianarany ny finoany ny ara-panahiny ary ny fivelomana hoy ianao jesosy za koa tsy hanameloka anao fa amin'izao sisa izao aza manota intsony raiso ny fanahy masina ombanao any Jehovahandriamanitra amin'ny androm-piainanao rehetra hitanao manokana na izy ka hiteny aminao hoe mandra-pahantotrao tsy miova amin'ny fitiavana ianao. Sotra tompo. Amen. Sangana ianareo. Ravelonarivo kiady ny aina. Tia aho ilay malala anao Jesosy, vonona ny hanompo sy niara-dianao manjakizay. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabary fony tsoarana Miriam. Na ho fisedrana mafy na ho fitsapana mamay vonina ho iafy tsy vadika mandrakizay. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasolo mandimby nanjatiana mamilalaina Olivier. Aina ripetra ary Jesosy tompo vonina naradianao mandrakizay. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka amin'ny voady masinao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Zanazaka nirina Angeline. Anompanao hatramin'ny farany a Jesosy mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafy mahefa mamitiana Fernando. Tia Jesosy manolo tena ho anao vonina ny anara-dianao karaisa. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramily Arjona tanjom-pitiavana fanasina Olivia mity. Fa efa nanao ny voninahitra tamiko ianao Jesosy ka mbola vonina ny hanohy ny asanao. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramily Arjona fanambiny aina Kristiana. Ekeko ny ity sy hanompo anao Jesosy Kristy amin'ny foko rehetra. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriana Arsaina Mami Evasoa. Ity aho Jesosy vonina hanompo anao ary tataona Jesosy amin'izay lazana rehetra lehako. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravony aina Hajaina Miartina. Tia Jesosy vonina anao ny asanao sy hanompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravony Arilala Ilianina. Jesosy io ity aho irao aho vonina ny hanao ny asanao. Amen. Ny
ny fanahy masin'andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha fany tsy miva ho ny aina Abigael Emilie. Tia Jesosy, irao ampianaro mpavonina ny anao ny asanao mandrakariva Jesosy. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasovololona Ernestine. Fanotatsininska Jesosy efa nisitomina tao anaty izany mba anaraka anao. Sodra teraka Jesosy. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny ho andrakofany ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha tsy ny solo fitiavana faniry hery-soa. Ny mpana mandrakizay Jesosy na iny kidona na iny diandra za ty ala aminao. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrianjara soa fitahiana. Tombo voninkanombo sy tianao mandrakizay. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ray vomanana Zeline. Etia Jesosy voninahana tanteraka ny antsonao izay efa nanantsonao anahy. Amen. Fanahy masin'andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razafy Arsoa Josephine. Ity ao Jesosy fanompanao sy tianao satria anao efa nitiana taloha dia ho tiako mandrakizay ka nininona sedra andalovako dia mahatoky anao a Jesosy malala ka tahano ny finoko fa tsy mahatananao. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razafindray be volonirina lalaina domoina. Ity ao Jesosy manaiky no iraka ao ary arotisy anomponao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria maefa mity fiderana. Jesosy inty ilay mpanompo efa nifidianao ka irao. Amen. Fanahy masin'andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriana solo rova ary manana. Jesosy ao inty ao irao ao. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha Janvier Jean Baptiste. Eo Jesosy hanompo anao hatramin'ny farany. Tanao Jesosy fa tsy mahatananao. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha Velotsalama Marcel Lore Toavina. Ity ao Jesosy vonina araka anao. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria maefa fahendrena. Ity ao Jesosy vonina nomponao mandravitapitry ny fofonay. Amen. Ny fanahy masin'andriamanitra ny andrakofany ianao ahafahanao manatanteraka izany voadinao izany. Amen. Mahireza. Manda mahatoky. Jesosy eo ianao rena nakinako ny fiainako satria ianao tsy miova maly sy anio ary mandrakizay. Fanahy masin'andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany.
Ravelojona Filamatra Diary Mirija. Afaoziko anio Jesosy ny fanoloran-tenako aminao ary horeharehan'ny anaranao ny andro sisa ho avy rehetra iainana. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tonga eo mifanatitrantsika izao dia ao anatin'ny fanatanterantsika mifanatitra araka ny tenin'ny Tompo izay mamy am-pifaliana no ankasitrahan'Andriamanitra dia manao ny anjara irany any atokopira.
Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ary miaraba ny KATEKOMENINA vaovao Fanokanana. Ity misy sertifika latsaka teo zany sitraky ny aina Hermando sy Arez. Tsy misy soratra 30 000 ariary, tsy misy soratra 32 000 ariary, tsy misy soratra 12 500 ariary. Voady ity ny ampavolon-karena izay ampafolony karamako Jesosy anaovana ny asanao somena ny manitra vola 80 000 ariary ka mitsinjara toy izao 20 000 ariary mena ny manitra, 20 000 ariary mena ny dada Randrenatoandro, 20 000 ariary anaovana ny 4e étage, 10 000 ariary kosa dia voady tamin'ny fahavitan'ny permiako, 10 000 ariary atolotra ho an'ny mpanadion'ny Fiangonana. Amen. Ho an'ny dado, inona mba fanafody azonao atoro ahy fa efa tena tsy zakako intsony ny tsindrona isan-kerinandro tsy maintsy ataoko. Voan'ny romatisma aho ary efa mivoto ny taolana amin'ny ratsan-tanako ary tena marary mafy manaitaina sady tsy afaka miforotra.
misaotra indrindra dada olotra vola 1000 ariary ho an'ny goûter ho an'ny dada Randrenatandro mangataka vavaka mba ho sitrana somatsara manolotra vola 1000 ariary nisan'ny voady teto amin'ny ré de José anankidimy tao amin'ny rena faharoa voalohany anankitelo valo ny fitambarany zany dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery any amen. raha mbola tsy vita ny rakitra dia mbola angatana ihany andreo hira anankiray any tokopihira. Safa tompoko mamerina kely indray mandeha izay tompony ity sertifikaty dia manantona ety aloha ty sitraky ny aina Hermando sy Arez. Matuki
hanolotra ny rakitra tsika ry havana tadidio fa raha manao fanatitra zany tsika noho ny fitiavana indrindra fa ny fitiavan'Andriamanitra antsika taloha mbola tsy haly akorytsika dia misaora azy tsangantsika rehetrarehetra fa fitiavana lehibe tokoa no nataona ho anay Andriamanitra. Fantatro tsara Jesosy fa tena faly ny fonay. Manana anao ilay tianay efa 2 taona lasa zany mandraka ankehitriny. Maro be nefa vovontsy noho izany fitiavanao zany ka dia misaotra anao Jesosy mbola manambara anay isan'andro fa tianay ianao. Nanolotra anao izao fanatitra izay Jesosy. Vokatra ny fonay, fanajana izany fitiavanao zany, famalenay izany fitiavanao zany Jesosy. Na kely iny na be iny foinay eo anao. Raiso zany Jesosy, raiso zany mba hitondra famindrampo isan'andro ho anay malagasy. Famelan-keloka amin'ny fahotana isan'andro. Misaotra Jesosy. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro. Tanteraka tokony izany. Andraisan'ny zanaka ary ny fanahy masina. Petraka isika. Dia hiditra eo amin'ny fizarana faharoa isika izao ry havana. Anao ny hira faharoa amin'ny 700 isika boky kirantsika hoe hiverina aminao araiky
hiverina aminao alay trotraky ny otana tao matoky anefa ny fokosa ny saika fa tsy mba ho lavonao indra tolotra ho anao tokoa ny tenako miaraka amin'ireo aly toko sakambino a fino a amin'ny sandronao a mba hialoka eo ambany elatrao sotra Jesosy. Minawa rerayu ilai tuta kinyuta nata matuki difusinis fatsimba olavinao fatsimba indra tolotro ho anao tokoa indra tolotro ho anao zany tenako zany tenako miaraka amin'ny alto mily ireo aloto sakambino e sy fiino e amin'ny sandronao mily sandro mba hialoka ambany ela
tsy dia rehetra kosa ivavaka ho azy. Sotra Jesosy, manaky izy, manaky anao hiaraka, manam-poninahitra aminao rehefa ratsy. Fa ity amin'izao tontolo izao izy Jesosy, tahio ny fianarana eo. Mba ho vita zao matsara zany, hifalidy voninahitra ety an-tany zany. Da io miasa mandrarany atao misotro voninahitra hatramin'ny farany, voninahitra ety an-tany zany. Fa da io kosa miasa mandrarany atao hoanao andraisany zavatra voninahitra fiainana mandraisany voninahitra dia ho sambatra any aminao izy. Raisiny fanamasin'Andriamanitra ny mena anareo atanteranareo zany voatomasina zany. Amen. Tsangany ianareo fiangonana mipetraka dodododo. Andrianiana sambatra arisaina. Jesosy idio irao funo. Masinaandriamanitra hoanao atanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha maro sandratana bonature Patrick. Ity aho Jesosy anompanao hatramin'izao mpamanak'izay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao atanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrianiana finaritra Artino. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha fanomezany soa Toljanary Bernard. Tia Jesosy irawa. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha Arjona Enkitina Veromanitra Diadema. Jesosy fa tsy mahatananao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Nomenjanahary Avotsinyaina Savidy. Tia Jesosy volanakasana mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha enjanahary feno fitahina Olivia. Tia tena mpitany fa tsy mahatanana. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha manamtsiry henika fity. Jesosy ho tianao mandrakizay aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha Falomino Prince Lucia sitraka Tina. Ity aho Jesosy raiso fort anompanao mandrakizay. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha Arvolona Enkitina Natalie. Anompanao aho Jesosy amin'ny andro rehetra ianako satria ianao no tony sy mpamonjy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanterano izany voatomasina zany. Amen. Marita
hatramin'ny farany. Rakotoary soa fitahina liantsoa. Jesosy eo isaky miainao dia hirany hatsaranao ary ny andro sisa iainako dia voninahitry ny anaranao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoary vony antsa mitia fanantenana. Jesosy eo tio ireo fa anompanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianarson no ilosoa miaro. Jesosy eo ty ilay zanakao fa vonin-kanaraka anao ary hiasa anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrian'ny ferana fanomezan-tsoa Erika. Anionana ny afako ny vadiko aminao dia nitisa anompanao hatramin'ny farany. Tany Jesosy fa tsy matana anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafindratiana ary ny herina Nadia. Dia Jesosy vonina nonompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ombanao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakoto vao anja nomena fity. Tsy tonga lafatry fity Jesosy eo fa voninanao izay tianao atao ary anomeanao fitiavana mamy be. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rahoelin-janahary fitahina Olina. Ity ao Jesosy vonanompanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrian'ny menjanahary Stefania. Malalo misaotra anao ny fidinao anahy ho mpanomponao manomboka androany aho vonina anao ny asanao mandra-pialam-pofonay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha maro koa to tevisoa finoana. Jesosy eo anolo tenanao ka raiso Jesosy ho mpanomponao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha soary vony ny rina volana narindra. Jesosy eo tehiriza ho anao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakoton-drahibe Lisy tolo-janahary fitiavana. Dia Jesosy vonina hiara-diavinao ka hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao Rakoto manana oby nantenaina Niko. Teo Jesosy vonina natateraka sy anaraka ny sitraponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrian'ny menjanahary Rivosoa Jean Eric. Ity ao Jesosy ilay nisafidinao tao anatin'ilay tontolo izay nampalahelo anao ka indro Jesosy noentinao tamin'ilay tontolo feno fahasambaranao ka indro Jesosy atolotra anao hitoery sy anjakao ny foko Jesosy ary hiezaka ao Jesosy hanatratra ilay tanjona izay napetraka tsika mandritry ny fiainako ny androm-piainako izay omenao ahy. Amen.
Fanamasandriamanitra menanao tanteranao zany voady masina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Radao Marsan solofo ny aina Ertina. Fa ianao no efa mifidy aho ka hanompanao amin'ny foko rehetra mandrapiala amin'ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao tanteranao zany voady masina zany. Amen. Dia Marita hatramin'ny farany. Hira faraika amby efapolo sy efajato andiny voalohany fahalo ary fahadimy raha isa tompo fahateo mpanomponao. Raisu Andruku Gamaranu Furisa Rasulenitanaku Manami asana Rasuku nitumuju Ufani rakiraka Rasul fanai Rasuli fanai Yuvu te pulnau Viru te ulina Rasul tupu Rasua utupu Wanau mitsau Mitsiza Oi Jesosy aminareo tsy anareo no nifidy ahy fa za no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa ny mba haretany vokatrareo mba omeny ndray anareo zay rehetra angatanareo amin'ny anarako dia ataovy zany fa ho tanterahan'ny tompo aminareo ataovy mivavaka reo. Reo ny olomba fidinao Jesosy efa natsoinao tamin'ny anarany tsiraray avy reo efa nitonononao tamin'ny anarany tsiraray avy reo mandohalika eto anatrehanao manolotra ny tenano anao raiso zany fanoloran-tenany zany anjakao ny fiainany meo fahendrena meo fahalalana meo fahazavantsaina mbola mba hanompanao amin'izay amin'ny androm-piainany rehetra sotra Jesosy raiso ny fanamasina ilay fanamahery avy amin'ny Jesosy Kristy eny omeny anareo hoerinareo sy tanjakareo hoentinareo manompo azy amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsanganareo. Zakaria Mathieu no menjanahary. Jesosy io mba omehery anaovako ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahatanteranao zany voady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Randriary malala fieno asina. Entopisiko hanomponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahatanteranao zany voady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Raha fanomezan-janahary ny avo ny rina tina. Jesosy eo hanomponao hatramin'ny farany aho tany mafy efa tsy mahatananao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahatanteranao zany voady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Vondrosonirina rivo Matio. Jesosy tia herao. Amen.
fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ary malala helosoa Nadia. Tio Jesosy vonina ny anompo anao. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha Marsan nomeny avo. Tia Jesosy ao vonina nateraka ny sitraponao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria mianta aina nirina. Tia Jesosy vonina natanteraka ny didinao sy ny sitrakao ary anompanao mandra-piala amin'ny fofinaiko. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha samy herinirina tiavina ny aina. Anginiko aminao mandrakizay Jesosy ny fiainako. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha vao ary malala ny andro liantsoa Kristina. Itio Jesosy vonina ny anompanao mandrakizay. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolo malala Blandine. Tia Jesosy mpanomponao vonina anompanao mandrakizay mba ho isan'ireo miaramilanao anompan'izao tontolo izao. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha kotondrasoa malalatiana fiobiana. Ity sanajanao hatramin'ny farany Jesosy. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria miarintsoa fihizoro mamy mampionina. Jesosy vonina anaradianao sy anompanao mandra-piala amin'ny fofinaiko. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raoby Arsoa Larissa. Ity aho Jesosy vonina anompanao. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ily ary manana miendrika fanondreran-tsoa. Tia Jesosy voninanao ny asanao mandrakizay. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamboavonjy ary Naivo Nancy Daniela. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Anasitrana anao anafaka anao izy. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha Zafiarsan soana valona Kalina. Vonina ny anompanao mandrakizay ao Jesosy. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raoby Arsoa Oly Nirina. Ity aho Jesosy vonina anomanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha Zafiarsan olona valona Koloina. Anompanao mandrakizay aty Jesosy. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriandimbotsoa Sarbidy Valérie. Tia laminao mandrakizay ao Jesosy. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany.
Raoly Arsoa Miora Lina. Dia Jesosy manolo tena ho anao, raiso mpanomponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanterana izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrianary velo Mamokina Cédric. Dia Jesosy vonona iala fahazaran-jatsa rehetra ity sanompanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanterana izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakondra Jaune finoana fandresena. Dia Jesosy vonona ny anaradianao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanterana izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria miarana Jean Andria Tsitoaina. Ity Jesosy vonona ny anomponao sy itianao ary anatanteraka ny sitraponao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanterana izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Zakaria Nomenjanahary Jonathan Craig. Vonona anomponao manomboka androany ary mandrakizay Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanterana izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ira 220 eo atananao raiko ny andininy voalohany sy faefatra. Izao no nitiavako anao, nomeko ny zanako lahy tokana mba tsy ho very ianao izay mino azy fa anana ny fiainana mandrakizay. Ataovy ary ny vavaka ao. Sotra Tompo. Tia tananao indray mandeha mikasika anay na sitrana ny aretina rehetra. Ny masonao mijery mitopy indray mpimasomonjay. Tena fahasoavana amin'ny fiainanay. Ary reto mpanomponao reto miandrandra anao. Tena mba valio ny vavaka ataony. Hatsapany fa nifidy azy tokoa ianao ary manositra azy ianao androany. Misaotra Jesosy. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao, hitahanao, handavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Tsanganareo. Raha loatsy toky nantenaina. Vonona naradianao za Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao, halavirary izany vady masina izany.
amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianarsoa fanomezana Kristian. Tia Jesosy eto masinao vonina ny anaradianao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halafiran'ny vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mahasoa tokony ny aina fanomezan-tsoa. Tia Tompo vonina ny anompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao ataony ao aminao halafiran'ny vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Félix. Tia Jesosy anompanao hatramin'ny farany. Sotra eo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hitanao hitantananao halafirar izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mahefatiana mana Elsoa. Jesosy eo ny antom-pisiko dia atokako hiterana sy hanomponanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao sy hitanao halafirar izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoary malala Claudine. Jesosy eo tia irao tana fa tsy mahatananao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao omeny anao halafirar izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha miandro soa Josiane. Tia Jesosy vabomoka anao izay sitrako rehetra. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hitanao halafirar izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha safiarsoa Julie. Jesosy eo tany fa tsy mahatananao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ary vololona mamin'irina Anja Tahina Walson Priska. Tia Jesosy ho vavolombelona fahatsaranao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ary lalao Emilienne. Tia irao anao sitraponao vonana teraka ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ary ny aina Francine Gina. Jesosy tia manolo tenanao ka ny sitraponao na atao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ranjadson Ampoina. Irao tany maka fa tsy mahatananao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha veloarsoa fienitra mahefatiana. Jesosy eo ainany fetrany atsika senao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha soa miadan'irina Eliane. Tia Jesosy vonina anompanao mandra-piala fofonay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha safy mahafaly soa Andrianandraina Elidi. Tia Jesosy eo vonina anompanao ary anao ny asanao mandra-patampo ny fofonay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halafirariana izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha lamboary Sandy Kanto Iangoti. Jesosy eo ity ao irao ao tany
anao fa tsy mahatana anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria mampandry mahatony antsatiana. Ny aniko dia manao sitrapolana niraka. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriana solo tiavina Julie. Ianao Jesosy no antom-pisiko ka fonao anompoana mandrapatapitra fofonay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raritanjona tsiaro raisa. Ianao Jesosy no efa nifidy akay teo vonina naradianao misaotra Jesosy eo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ile aronoro mendrika. Tiako ianao Jesosy ary vonina ny anompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrianaivo Rindra Sergio Princy. Ity ao Jesosy efa nanolo tena anao ka manjaka fenao tanatiko ianao satria efa anao manomboka androany ary indra efa vita tomboka vatsy eo ampelantananao aho ka tsisy arombaka intsony misaotra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha lohotsy no menjanary andritiana. Jesosy eo ity aho iarao aho vonina nanao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha solofaromanana ny aliranto mihaja. Tany mafy ary tehirizao anao mandrakizay a Jesosy eo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriana arivelo Sanda Mahery. Intia Jesosy vonina nompanao mandrakizay. Tana Jesosy fa tsy mahatananao misaotra Jesosy eo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao halavorarino izany vato masina izany. Amen. 5:700 ny andinin'ny voalohany sy fahatelo. Jesu mora fo indrindra. Jesu mora fo indrindra sarasady mahazo tsy miova tsy mifindra tombobe fititoko mba ireko toazy tsy mamety sosoko ka io no narivo
ho fofoky ho vadiko mandrakizay ianao ho fofoky ho vadiko amin'ny rariny sihitsiny fa ho jereny masoko izy anasoavako azy ataovy mivavaka ao. Mpanomponao i Jesosy mandoalika eto anatrehanao manolo tena anaradianao anao ny asanao mandra-pialo amin'ny fofonaina ianao na eniny voady sy mifanekena zay nataony teo anatrehanao hitazo manokana ianao hijery ny fianarany ny asa mandraraha indrindra ny ara-panahy ary marina loatra ny teninao indray mpimaso ny fahatezerako fa mandrakizay ny famondrapoko raiso ny fanahy masina mombanao any Jehovahandriamanitra amin'ny androm-piainanao rehetra hitanao manokana ilay izy ka hijery maso ny fiainanao hoy Jesosy aminao aza matahotra aza mierikerika foana mandra-pahantotrao tsy miova ny fitiavana ianao. Amen. Mitsangana. Andrea nomena tsainto manantso. Jesosy io ity aho vonina hideranao sy hanompanao mandrapara fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mahireza maharitatra amin'ny farany. Ratsaonary san tamby ny avo. Za tsy ala aminao Jesosy fa vonina nompanao mandrapatapitra fofonaiko. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Maharita hatramin'ny farany. Tomobile 86 25 TBR mba hakisaka kely azafady fa mibahan-dalana ao. 86 25 TBR. Njara asina narindra soa. Ity tompo vonina nomponao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriana solo mampionona. Ya tompo vonina nompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramboary vony arena iloniaina. Ity aho Jesosy fa vonina ny anao izay rehetra sitraka ao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raro vony lamina tany aho. Tiako miaraka aminao Jesosy naiza naiza hitondranao ahy. Tiako miaraka aminao Jesosy fa ianao ny ansoa. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rantarivelo Elia. Tiako loatra ianao Jesosy io, tanao fa tsy matananao ary tia ny fiainako anjakao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rano eny manantsoa mamitiana nandrianina. Jesosy io ianao fiainako ary vonina anaraka anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotondramanana Armino Karine. Jesosy io ity ny tenako atolotro anao vonina ity sy anaradianao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ratsaonary san sarika fity.
ilay zanakao Jesosy tsy vonina manompo anao sy hanatanteraka ny asanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny irotsaka aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Maritatra farany. Rasoarinelina Santa Armide. Tompo meu hery hanatanterahako ny fihazakazahako. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny warotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razanakoto Arvelo lalaina Erika. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao ahy ary ny fahasoavanao no hiara-iasa amiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoa iratra nomenjanahary Lovasoa Valérie. Dia vavonina nanao ny ngirako rehetra. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny warotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoa Armino Pascaline. Jesosy ny tia vonina ny anompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fanjanirina Mamitiana Marie Angela. Tompo vonina ianao ny asanao mandra-pahavitapitry ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny warotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Mialinirina Rajonantenaina Antoniasy. Rakoto ary Trimo Avitra Erika Valimbavaka. Ianao Jesosy ny tompo sy mpamonjy sy mpanapaka ny fiainako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny warotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriany menjanahary Fitahina. Ampianaro ny lalanao Jehova o dia andeha amin'ny fahamarinanao ary anompanao hatramin'ny farany. Ny fanamasin'Andriamanitra ny warotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianarso nomen'ny avo fifaliana. Hery sy voninahitra ny fitafiako, anokatra amin'ny vavaka amin'ny fahendrenao ary ny lala amin'ny mpamoloko eo amiko. Ny fanamasin'Andriamanitra ny warotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mbola arjona misy soa ajaina marina. Ianao Jesosy ny tompoko, ka raiso manomboka androany ary mandrakizay. Amen. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotonirina Mikael. Io Jesosy anompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha tia soa sitraniaina tantely. Ia Jesosy fa vonina anaratianao ka hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramberson Kevin. Itia Jesosy voninanao ny asanao mandra-patapitry ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramarokoto Mbolatino. Jesosy itia hirao aho. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny warotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. 970 atolotra anao ny tenako raiko. Ny andiny voalohany sy ny faharoa.
Tuana ni tena kuriraju Faiana nutena luara lucu Isau tutuisa Malitu nanisaju Iata kamina ubabunitu Atulujuana ni tena kuriraju Uwe watanana usaka binina Uwatanzaina ni tena sinisaju Isijina tuku iati uwana Oi Jehova tompony maro aminareo fitiavana mandrakizay no fitiavako anao zany napaharetako ny famindram-poko aminao ko aza matahotra na mivadi-po fa tsy andahoanao aho na afoianao akory atoro azy ny tenanareo ary amin'ny alalan'ny vavaka eo ampandoliana eo sotra Jesosy tsy mbola nahafoy anay ianao na dia sendra olana azy na dia mandala ady sarotra azy hitanao zany fa mbola fitiavana mandrakizay ihany ny tiavanao anay na dia nanota azy fa olombelona ihany fa mbola fitiavana mandrakizay ny tiavanao anay indrindra ty mpanomponao reto zay manolotra ny tenany ho anao androany raiso zany fanoloran-tenany zany mba ho anitra kasitrahany ao anatrenany sotra Jesosy raiso ho fanamasina ilay fanamahery efa amin'ny Jesosy Kristy anay omena nareo tsy raray avy oerinareo sy tanjakareo oentinareo mamaky vaky azy ho fiainany mataro zao ary oentinareo mamomba azy amin'ny androm-piainanareo rehetra amen tsanganareo Lamananso ange tahiba Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanterahana zavaty masina izany amen mareta hatramin'ny KATEKOMENINA mijanahary hely Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanterahana zavaty masina izany amen mareta hatramin'ny Rapia Jesús mijanahary Mikael Jesosy iteo mihinana ampoanao foko rehetra dia mba avaoza isan'andro mba ho tonga mpanompo mendrika anao tokoa sotra Jesosy amen Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanterahana zany vaty masina izany amen mareta hatramin'ny farany iraky ny avo anjara sarobidy lahatra soa idia Jesosy voninanaradianao hatramin'ny farany amen Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanterahana zany vaty masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha nahivitsaona tsy antaniaina fandresena Jesosy eo vonina ny asanao ahako hatramin'ny farany amen Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanterahana zany vaty masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha ary malala andoniaina ity sy anomponao mandra-pianafinayko amen Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanterahana zany vaty masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha tsaonera lalatiana mivasoa fanantenana
jesosy eo fitiavana mandrakizay no itiavako anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriambololona kanto nirina dia mondra liantsoa. Fopitiavako anao no nanaovako zao iry zao, oreny izao tontolo izao, fa diky anao tena diky anao Jesosy. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriana Valona Juliana Mami. Ity aho Jesosy fa vonanompanao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Diary ary malala tafitasoa fandresena. Ity aho Jesosy vonanompanao hatramin'ny farany. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoarisoa Andrianirina Niavo Fiderana. Ity aho Jesosy mpanompefa no vidinanao ny asanao ary mbola vonika nompanao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoarisoa Andrianirina Sarbidy Noela. Fahasavan'Andriamanitra natao izao ana, izany nampaharetako ny famindraboko anao misaotra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasanadrasoa no menjanahary Jeny. Jesosy io anompanao hatramin'ny farany ary tany mafy eo aminao. Misaotra Jesosy io. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ranaivosan no mentsoa fandresena Saintia. Jesosy eo fomba mbola tsy ara-kory dia efa fantatrao inty aho ireo fa vonana tanteraka ny sitraponao mandra-pitavitry ny fofonaiko. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoaritiana Sirina nomena fandresena. Ity aho Jesosy anao ny asanao sy anompanao mandrakizay. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabiarisoa Tianjanahary Michela. Voninahitra lehibe ho ahy Jesosy ny mpanomponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha tianirina fitiavana Sarbidy. Tia Jesosy eo voninanao ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasanatra vao Julienne. Jesosy eo tia manolo tenao anao ary tanao fa tsy mahatanana. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolomampiona Patricia. Jesosy eo anompanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianaritsona Claude Fiononana. Efa nidiovinao ka anaraka anao no ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoaritiana Ray Fahazavana. Io Jesosy ilay mpanomponao tsy mendrika ary raha manona ny anaranao raha Jesosy dia mba hanompanao hatramin'ny farany aho. Amen.
fanamasin'andriamanitra ny omena anao atatiaranao izany voata masina izany amen. Mahareta hatramin'ny farany. Valombavaka sarobidy fandresena. Dia Jesosy voninanara dianao amen. Fanamasin'andriamanitra ny omena anao atatiaranao izany voata masina izany amen. Mahareta hatramin'ny farany. Ramalala Risson Léonard. Andeha siroso araka ny sitraponao sotra Jesosy. Fanamasin'andriamanitra ny omena anao atatiaranao izany voata masina izany amen. Mahareta hatramin'ny farany. Ranaivitsona Ery Tsilavina. Inteo Jesosy vonina nity sy anomponao mandrakizay amen. Fanamasin'andriamanitra ny omena anao atatiaranao izany voata masina izany amen. Mahareta hatramin'ny farany. 700 idiran'ny ray aman-dreny lehibe mamarana ity gropy fa 12 ity, ny andeniny voalohany sy ny andeniny faharoa. Itsangantsika rehetra hamarana handray an'izany eo amin'ny ray aman-dreny lehibe. Atolotro anao reko izao ry tompo izany atsonao, miatso izany mpanompo mba ho irakao. Aza manompo tendanao hoe mbola zaza fandeha amin'izay rehetra hanorako tsy efa niantsy ny anaranao aho mombanao tokony mivavaka amin'izany fitiavana fanorany anareo izany. renay izany iraka izany Jesosy e amin'izay rehetra anyranana tsy ho an'ny reto ihany fa ho ny vahoaka rehetrarehetra indrindra izay vao nanolo tena ho anao tsy ahofoina nasaraka azy aloha jereo ny fianarany ary Jesosy any izy no tahinao jereo ny asany Jesosy any izy mbola irahanao jereo ny tokantrano tsirairay avy fany ifaliany miaraka aminao a mandrapatonga ny any an-danitra raiso ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanareo antanteranareo izany voaty izany amen. Tsangany ianareo. Rakoto Asimbola Tsiory.
Tia Jesosy mpanomponao ary mbola vonanomponao mandrakizay. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao tanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny faly. Andriamampianina nomena sarobidy. Jesosy dia irao fa vonanomponao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao hatanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakoto Arsandry mihaja Ivanna Antony. Tikanao Jesosy mandrakizay ny antsika ka inty aho irao aho. Fanamasan'Andriamanitra menanao hatanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mila ary manana mpandresy ty antsoa. Resy lahatra Jesosy fa ianao mahampandresy anahy. Vonina anaraka anao hatramin'ny farany a Jesosy. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao tanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrianasy manana mitantsoa fihizoro. Manaika Jesosy fa ianao ny tompon'ny fiainako mandrakizay dia mba ho mpanomponao mandra-piala amin'ny fofinaiko. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao tanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mamonjy soan'ny aina hasina fitiavana. Ity anao anomponao ary anao ny asanao foana Jesosy mandrakizay. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao hatanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Manampy fanomezan-tsoa. Fa izao dia akaikin'Andriamanitra no mahatsara. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao hatanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ty Arsandry tsy ory. Za Jesosy dia vonina ny anjay anao tompo sy mpamonjy ny fiainako ary vonina nanompanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao tanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha zafy ny Arivony Mikaela Stefana. Jesosy ity araisao mpanomponao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao tanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha nay voarisoa mioby ny aina. Tsy izaho intsony ny velona eto anatiko fa Kristy Jesosy. Inty aho irao Jesosy. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao tanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mila ary manana tsy hoarana initsoa. Ity aho Jesosy fa anao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao hatanteranao izany vatomasina izany. Amen. Dia Marita hatramin'ny farany. Raha soa mampianina antema fifaliana. Jesosy ianao no itokiko ary ianao ny anakinako ny fiainako ary anompanao mandrakizay aho. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao hatanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ndray miamina heriny aho arena finaritra. Ho iray ihany tsika Jesosy ianao ato amiko ary izaho ao aminao ka ity sy anomponao mandrakizay aho. Amen. Fanamasan'Andriamanitra menanao hatanteranao izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha tsy fetra fitahiana sarobidy. Ampelatananao manomboky izao ny eritreritro ny fihetsikio sy ireo fomba fanao aza velanao resy raha toy misesisesy ireo fakao
manjoay fa famelana fahotany anao afaka iay tsy fitsarana na fangetsana fa fonen izara famonjeny rasendraka mianjerao kapotraka nidy lazao ay fa nyaminao tsy miova ny fity amboary anaty koao fitiavaovao tsy mety overy fa mahery omeko anao ny fianako sizay mombay ny atanorako ny heriko ny foko sy fanay ekeko izao tsy anompotompo avao satria tsy ho voafafanira sy ny heriny fity. Fanamasan'Andriamanitra meny anao atanterano zany vadimasa zany. Amen. Dia mbarita hatramin'ny farany. Fahalalanao ny lalako Jesosy, ianao Jesosy niaraka anahy mpandrapitapitra ny fofonayko. Saotra Jesosy eo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao atanterano zany vadimasa zany. Amen. Dia mbarita hatramin'ny farany. Tsy mandeha micronao zany. Inty aho Jesosy, vonanompo anao amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahatsarana ity atany ka hatrany an-danitra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao atanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakoto malala ndrosikanto fanomezana. Batatanao ray volana natanteraka sitrapolo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao atanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrea mahefarilanto tsy ori manohy soa ny roso. Voninao Jesosy nanatanteraka nirakao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ombanao atanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ndria mamonjy soa aina fitiavana Joanina. Tia Jesosy eo vonina nomponao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakoto arsoa avitra. Tia Jesosy manolo tena ho anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Tahinjanahary mamy Ertina. Ayo vonina ara-dalana aminao. Ayo vonina ara-dalana aminao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha manaiky manana andria sy ny aina alanina. Inty aho irava aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ombanao tanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrea Joelson tiana Lovasoa. Ty Jesosy ilay manditra anao, vonina ny an'olo tena ho anao Jesosy, raiso aho, anjakao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano zany vadimasa zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rafidson Asiniana Patrick. Arovy amin'ny ratsy rehetra tompo, fa
favoninahnompo anao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanterahano izany vatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Dia tsy nisy lasaka na ray ary teka mafy ho an'i Jesosy. Mafy any. Sotra Jesosy. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any. Masina, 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 Jehovah tompony maro, endrika voninahitra tamin'ny rehetra. Amen. Zao a dia hitsangana ianareo a aiza ilay tononkira teo. Izay tononkira fanolorantena. Izy hoe reko izao ny feonao. Reko izao ny feonao ry tompo izay mifidy ahy mba ho mpanompo. Mangorakoraka ny ato foko fa tena kely mantsy ny fonoko. Tsy miafina aminao aho fa eo anatrehanao ireo alameko ka hifonako aminao. Aza vela ho hitan'Andriamanitra fa tsapako fa tena mahamenatra Jesosy eo zay ireo teranomaso mipatraka miangava mitanao. Ny otako indrisy mahonena mitambesatra ka mampivedra izay ntsony no anafaka avonjeo a fa aza vela angay ahy. Ndreto izay manolo tena vonona indray ny famonjena hitanay ny lalana mizotra handray ny tananao mitsotra. Amen. Amen.
Adio zany tonkely izany. Reny Jesosy zany dia zany mahareta hatramin'ny farany. Fa nafatrafatra anareo apôstôly Petera. Io no teny tongotra ozy ny farany zavatra rehetra. Tsy maintsy holofaty daholo tsika rehetrarehetra. Ary isyny fiafaran'izany fiainany eto tany zany ho an'ny olona tsirairay avy. Ka endre tsara mahonona tena amin'ny fivavahana. Zany mahony teny zany izay fanao ratsy taloha rehetrarehetra ikipina mihitsy miala aminy. Tena hitomanina amin'i Jesosy ny afaka aminy. Zany atao mahony tena. Mihoatra noho ny zavatra rehetra ozy mifankatiava tsara. Fa amin'ny fitiavana manarona fahotana maro. Tsapanareo zany rehefa tsy tia tantsony anareo. Ka dia anao fianianana natren'Andriamanitra ary anareo zao. Rehefa hoy hoe fa ampy zay ny andro lasa nanaovana ny fanaony jentilisa ny apôstôly Petera, manangatanana daolinareo manao hoe ampy zay. Tandremo mandainga eo natren'Andriamanitra ny anaran'i Jesosy ary. Fa ampy zay ny andro lasa nanaovana ny fanaony jentilisa tamin'ny andehanana tamin'ny fijejojejona, tamin'ny fanirian-dratsy sy ny fisotrotoka ary ny fanompoatsampy izay fady indrindra. Teka ho any tompontsika zany sotra Jesosy. Renao zany Jesosy. Renao zany. Ka tanterao zany araka ny sitraponao tompo fampanomponao izy. Zao arinareo zao dia anao fianianana eto natren'ny fiangonana. Naiza misy anareo dia FPVM ianareo. Tandremo ny lalàna sy ny fitsipika izay mifezany FPVM zany mba ho tanteraka ny fanirianareo sy ny voady nataonareo teo. Anangatanana ary anareo ary anaraka zao zavatra lazaiko zao. Manaiky sy mino marina aho fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy ahy. Voavelan'ny eloko ary azoko ny famonjena. Ekeko no tisy hanompo azy amin'ny foko rehetra noho ny fitarian'ny fanahy masina. Azoty vavaka sy hamaky Baiboly isan'andro aho araka izay azo atao. Hanao ny fitondrana ny fiangonana FPVM aho sy hanaja ny hevitra tapaky ny fivorian'ny mpandray. Herin'Andriamanitra no ekinako anatanterahako zany. Sotra Jesosy teka ho azy tsika raha olom-baovao ianareo zao. Mahafinaritra mihitsy zao ny tononkira anareo ato.
hoy izy ato amin'ny tonikira farany izay ho ataony reto zanatsika reto hoe avant anay Jesosy, tsy hoe avanay fa avant. Ary iza ny arrière? Satana. Zay ianao Jesosy tompo, ianao Jesosy tompo ny ankinako, fa tsy anaranay e. Ianao Jesosy ankinako, fa tsy anaranao. Indreto feo ny fifoazano, vonona ideranao. Indreto feo ny fifoazano, vonona ideranao. Ianao Jesosy tompony asa, fa fitiavana ihany zay fotoana. Zay ataovy ary ny herinareo. Jesosy avant, teo voly arrière teko. Sangana dolce retreta. Narakatsy rehetra mamerina miaraka aminy. Ianao Jesosy tompony kina fa tsy anarana. Ianao Jesosy tompony kina fa tsy anarana.
sary sory dia vony a teny any manko zay indrindra diadiavo itsakisako zany samy manitsaka amin'ny devony a ray rotel sota teko mafo voninahitra n'le an'andriamanitra rery any halleluia jesosy hitanay fifalinao miaraka amin'reto ankizy reto hery lehibe ho azy ho an'ny fiangonana ho an'ny ray aman-dreny zay rehetrarehetra hirana atao teo jesosy ava ianao jesosy elo lalana naizanaiza leany ary matoky sady mino zay a fa ho tanterahanao amin'izany ary erakora satana ao evoanay ary io diavonay a hitsakitsahanay a ny lohany satria devoly efa resy mandehana ho jesosy mandehana amin'izay za elo lalana anareo tsy afoina salaka anareo vitany azy jesosy faly ianao fa izay fiangonana rehetrarehetra trany ambony rehetrarehetra any jesosy mba te eona aminao mba hoana ny aminay mba hoana ny fandraisanao anay mingavy a jesosy mba hoany amin'ny dabole rehetra hijery ny olona rehetra trany ambony any ianao jesosy sotra jesosy ento ny anjelinao hanoratra vavaka matoy reto zazy reto mafana fo an'olo tena ho anao a dia mba hafana fo koa ianao jesosy mba hoany aminay tsirairay avy any atokantrano manko jesosy tsy mahavavaka izay zany ry marina tabatabany any korotana teny ratsy aza fa ny fiangonanao jesosy nataonao hoe raha eto amin'ity toerany ity ianareo mivavaka menao nareo any an-danitra vala ny fonay jesosy mba hamboraka ny fonay eto aminao zay tsy vitanay mihitsy zany eny an-trano fa entonao andray ny vavaka ianao jesosy na vavaka tsotra ihany ara jesosy araka ny teninao lay jamba fa eny inona ny tianao ataoko aminao dia hoy ianao jesosy hoe hoy le jamba hoe ampahirato ny masoko zay fotsiny tazoninao zany vavaka zany ary teo ihany dia nyvalianao sitrana dia nahiratra ny jamba mba androany jesosy fantatry reto olona reto androany fa eto ianao ao ny manana ny aretiny rehetra zay tonga eto na inona zany aretiny zany sady vavaka izy nametraka ny tanany ao amin'ny faritra marary hiteny aminao jesosy hoe marary ato jesosy a sitrano a mingavy ianao a mba hiany zany vavaka zany jesosy ianao hiara-ny vavaka tsiraray avy to sotra jesosy
mino aho fa ilay Andriamanitra ny fahagagana haneo fahagagana ho anaty tsiraray avy mba hiderana anao isa-tokantrano ankalazany anao isa-tokantrano fa iny Andriamanitra imeno vavaka sotra Jesosy sotra mpanompo ihany mangataka izany Jesosy mbola mpanomponao foana zahay mandra-pialana ety ka dia mangataka tahaka amin'ny mpangataka rehetra hoe Jesosy eo ianao iny vavakay ny anaranao no mangatana izany Jesosy rainay izay ny an-danitra ho masiana ny anaranao nganay ny fanjakana ataony sitraponao ety amin'ny tany tahaka ny an-danitra eo nay noho ny anina sy hazo anay ary mamelana elokay tahaka namelana izay meloka taminay ary iza mitondra ny fakapanahy manafana amin'ny ratsy manao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay raha isonotsodrano ho Jehova tompo aminao androany zanako ianao zanako tsy afoy anao na andao anao fa eo nilanao mandrakariva aho mandra-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao dia mandehana amin'izao herinao izao ho Jesosy zokinao malalanao zaho rehefa tianao aho dia tena tianao hatramin'ny farany voninahitra ho zany Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina amina Jehova o dia rainay nandeana misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endrika voninahitra tany rehetra. Amen. Tanteraka tokony izany amin'ny anarana Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Misaotra tokony dia hipetraka amin'izay isika rehetra. Aiza le anolotra valopy e? Tsakana, le anolotra valopy. Tomboko lahy sy tomboko vavy, ny akoho ny raha neny dia manakopaka ny ilany, varatra raha hipoaka dia alohavana tselatra, zao kosa raha hiteny dia manao azafady. Ko manao azafady tomboko lahy, manao azafady tomboko vavy. Fa sady fangatahindalana zany raha hiteny no fanomezam-boninahitra anareo mpiaino ihany koa. Teny nomena ny atomboko ka mahasolanga fa raha tsy nomena dia mahatsoko. Miala tsiny, miala fondro ihany koa satria ny tsino ny toy ny afo raha vela mandoro, raha kitiana mahamay. Ka andeha resika iaina ny lalan'ny fahamasinana ka hisaraka tsy misy maratra isika sy ny tsiny amam-pondro.
raha afaka ary zay tsy fanala vava fongotra ny fondro fanalamolotra dia ny asina sy ny arahabany andeha atolotra lava hony amalina fa tsy marefy any tasy avo ny tendrombohatra fa tsy maloaka ny lanitra nefa ny fitoeran'Andriamanitra izay avo petraka fa iva fijery ka andeha omentsika azy ny dera sy lazary ny voninahitra ho antsika manatrika etona kosa dia tanana moa ny fokatsy tananareo rehetra fa rahaba tomboky lahy salanitra tomboky vavy izay ary ny hoe raha tomboky lahy sy tomboky vavy ela ny savasavana ny raviny ka nahitana ny fotony dia mifototra izao fijoroanay etonay izao tsy inakory izany fa ny fisaorana andreo tompona andraikitra maro samihafa ireo ray aman-dreny izay atao hoe angadina ananana azy vinahitana ny fianaranay KATEKOMENINA ka nahatonga anay ho mpandray fanasan'ny tompo voalohan'ny fisaoranay dia tady arandriana Antoine Jean Joseph izay ray aman-dreny lehibe an'ny Fiangonana FPVM. Inganenao dada ho lavandro iainana manarakarak' izany dia isaoranay ihany koa ireo mpampianatra anay pasteur Tahina, pasteur Mahefa ary pasteur Rachel. Tsy adino ihany koa ny dekôna mpiany KATEKOMENINA izay tarihan'ny filora Monsieur Gabi. Ao ihany koa ny tonian'ny fiangonana sambatra raha samosambatra hono ny razozoro ka manan-kijoroana sambatra raha samosambatra raha erana fa manan-kierana ka izany fisaoranay izany dia arahanay fanomezana izay kely dia kely fa ny fo manolotra azy dia 7,20 sy 200. Tsy adinay ihany koa ny fanomezana ho an'ny tsangam-bato ny faharoapolo taona fiangonana ny ao amin'ny 4e étage. Ray aman-dreny tony ao ihany koa ireo mahantra ny fiangonana. Dia voninahitra amin'izany rehetra izany dia ho an'Andriamanitra rery ihany mankasitraka tomboky lahy mankatelina tomboky vavy. Eny tompoko mampitombola amintsika mandrakariva le fahasoavana omba hampiadanana avy amin'Andriamanitra raha itsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo. Fifaliana lehibe tokoa ny andro androany izao no atao hoe andro malaza ary dia tsaroana tokoa izany atao hoe fitantanan'Andriamanitra ny fiainantsika rehetrarehetra ary dia indrindra ho anareo izay mpandray fanasan'ny tompo vaovao. Eto dia misolitena ny fiangonana izay tarihan'ny dada arandrena Antoine Jean Joseph filohan'ny FPVM maneran-tany no miteny eto dia manolotra ny fiarabana anareo izay mpandray fanasan'ny tompo vaovao. Jesosy nefa nifidy anareo ary Jesosy nefa nikarakara anareo ary tsy namelany mihitsy anareo raha tsy tonga amin'izao toerana izao ka dia arahaba ary ilay nasoavina ny tompo omba anareo mandrakariva. Dia maro ny teny efa nambara teo fa tena hita tokoa fa niova ianareo, tena hita mihitsy hoe nisy fiovana be mihitsy sasany lasa belgosy be sasany lasa bogosy be tenin'Andriamanitra dolo ange mahatonga an'izany indra fa lasa ny zavatra taloha fa olo mba vaovao azao.
ary dia ho tsiriritiny olona ianareo satria iza nao anatinareo iza hoe sotra tokotehaka mahaferany jesosy zay dia ny amin'ny fanomezana zay natolotrareo dia solotena azy ireo rehetrarehetra reo sotra betsaka fa tena fifaliana ho anay zao fanomezana omenareo zao fa dia sitraka hoeto matory ary ho tsarovana amin'ny fiainana rehetrarehetra dia ny amin'ny fanomezana zay natolotrareo dia vakina eto izy ho an'ny 4e étage dia nanome anareo 300 000 ariary zay izy ty zay tehaka mafe ho an'i Jesosy dia ho an'ny mahantra indray ny fiangonana dia nisy 300 000 ariary ihany koa zay eny ary dia hitan'i Jesosy zany ataonareo zany fa ianareo moa dia andeha hitory filazantsara tsy ny mpiandry ihany kay manao an'izany tsy ny hiraka ihany sy ny mpitandrina ihany fa araka ny tory teny zay nambarandray aman-dreny teo dia andeha tokoa ianareo dia mba hitona ny namanareo rehetrarehetra mba haninona mba handray an'i Jesosy Kristy tompo ho mpamonjy dia efa vonona ny efisaty misy ireo karazan-tsampana be dia be eto amin'ny fiangonana andray anareo ka dia anjaranareo no misafidy zay tianareo sy zay mapety ny fiainanareo ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery any sotra tompo tiana vetivety iry zareo fa minambary azy ho izy misy latsaka ndraso fa tiana le mandeha ho an'ny mahantra zany dia nisy 606 350 ariary azafady ty zay dia ho an'ny 4e étage 300 000 ariary zay tsisy miova fa zay tehaka mafy be sotra makasitraka te mamerina manamafy ny tenin'ny tony teo amin'ny 12 novembre zao nareo miverina amin'ny amin'ny 12 novembre rovina amin'ny firy miverina eto nareo ho avy eto daholo ny sampana rehetrarehetrarehetra eo nareo no mifidy hoe zay hoatsy mankasitraka manokana aloha ny sampana fefy zay nampianatrira tamin'ity taony ty mankasitraka ihany koa ny koral izay manafanafoana ny fotoanantsika rehetrarehetra herinandro zay fety foana teto tamin'ny alarobia famoahana mpitandrina tamin'ny sabotsy teo fanokanana sy fandraisan-tanana dekona zao fandraisana fanokanana mpandray fanasany tompo dia mankasitraka atsika ny amin'izany rehetrarehetra izany sotra tompo iroso amin'ny fandraisantsika zao fa alohan'izany aloha anao hira anankiray ny koral fa zao ny mba hangatahako aminao sainy tsara ty teneniko ty sainy tsara fotsiny hoe azo teneniko zao mba saikanina le hanina ny an-danitra io resahako io zay ny tenenako hoe saikanina rehefa sain'Andriamanitra ianao na avy aiza manotry ny eto androany manasanao izay ary sakafo aminy aza ilozana mody fa fotoana ray ionana amin'Andriamanitra sy hinanana isotroana miaraka amin'i Jesosy anasany anao zany koral anao hira aloha mialohan'izany rehetra zany
ena be amin'izay mozika ianona ny tonony zany tonkiry zany tsy nisy tsy voafitaka naharay aza rehefa samy nanao dina sy voady teo anatrehan'Andriamanitra fa nanitsaka n'izany voady zany daholo isika nefa na zany rehetrarehetra zany aza ny tompo mbola miantsoantso anao foana androany raha vao miveriny ianao dia tiako ary raisiko zava-dehibe ho an'Andriamanitra ny manasanao androany hiary sakafo aminy antsoantso ny tompo amiko sy aminao ny androany hoe ny nofiko ny tena fihinana ary ny rako ny tena fisotro raha mba mihinana an'izany ianao tsarovy ny orakoraky ny lanitra fa nitrom-pifaliana ho an'ny lanitra zany lay ianao miray latabatra aminy santatra ilay ho avy any an-danitra zany ary anasany ianao zany
mitenenany tompo amina hoe rehefa mihinana ne zasy ianao hoe mba tsarovony indrindra izy le voaomby teo amin'ny azo fijaliana. Dia tsika hitodika hatsiaro zany azo fijalian'ny tompo zany amin'ny firana fa 7 ao anatin'ny bokira protestanta. Maniry mafy ao ry Jeso tompo ialoka eo ambanin'ny azo fijalianao. Tsy misy toeran-kafa re zay tena mamiko. Ny azon'ny jalianao no fialofako. Ny azon'ny jalianao no hitazanako ny tenanao zay nijaly mba ho avitro. Ka dia kotsa ny ranomasom-pitiavana ny tavako ry tompo fa hafa-keloka tsangantsika rehetra. Maniry mafy ao ry Jeso tompo ialoke ho ambany hazo fijalianao. Tsy misy toeran-kafa zay tena mamiko. Ny azony jalianao no fialofako. Ny azony jalianao no hitazanako. Azony jalinao no hitazanako. Ny tenanao zay nijaly mba ho avitro. Nanao izay nijaly mba ho avitro. Ka dia kotsa ny ranomasom-pitiavana yakutsa ranomaso pitiavana. Nitavako ry tompo fa hafa-keloka ry tompo hafa-keloka. Tsy zakany foko Andriamanitra matsiaro fanjanaka lahatokana le tena tianao tany an-danitra ny rahana hoe tia tany. Irahanao amonjy anay zanak'olombelona mpanota fa tsy misy zay tsy nanota. Nandeha tamin'ny lalan'ny faharatsiana, manana ny fahotany sy ny fahalemeny daholo, nefa mbola tianao ihany. Ary Jesosy Kristy zanakao mihitsy aza noho ny teny hoe za rehefa tia dia tia ny hatramin'ny farany. Pirofon'izany ny andro androany nandeha feranao tamin'ireto 5:27 mianadahy mianaka reto. Tena nandefitra tamin'ny fahotany anena hoe tena mela ny elony na nasitrana ny taniny. Za mino handroany fifaliana ao anatin'ny tokantrano. Fa mihoatra lavitra noho izany Andriamanitra, tena fifalian'ny lanitra, orakoraky ny lanitra zany rehetra zany. Faly zay iray latabatra aminao, indrindra izy mianadavy reto, samba ny androany inany an'izany tena sy ranao zany, fiainam-baovao zany, fanantenana vaovao azy zany. Ary tokony sy ho fanantenany fa eo aminy ianao. Ianao le nanositra azy androany nametraka fanahy vaovao, fiainana vaovao ho tanteranao amin'ny tenina hoe indro havaoziko ny zavatra rehetra. Mba handray zany fiavaozany zany zay. Ary raha mihinana ny mpanomponao rehetra, na avy aiza na avy aiza, na iza na iza, mba tsy ho sanatry hihinana fanameloana, fa mba hihinana fiainana miaraka aminao Andriamanitra. Jesosy io midina eto ianao, midina eny amin'ny isan-databatra, eny amin'ny isam-patan'olona eny, hijery anay tsirairay avy, hanatin'ny ranomasonay izay rehetra mety saintony fonay, ka hanovany zany ho fiainana feno fifaliana. Ny mofo rehetra izay asandratra androany, aoka zany Tompo,
hanambara ny tenanao voavakivaky ho anay lay tenanao lay masina indrindra tena hatolotra ho anay ka zay rehetra mihinana ne hatsiaro tahaka ny apôstôly Paoly fa tsy izay tsony ny velona ianao amin'izay zao Jesosy eo ny velona ty anatinay ho tahaka anao mihitsy ny fiainanay ho Jesosy kely mandehandeha eny amin'ny tany rehetra alehanay eny ho hitan'ny olona rehetra sy hovakin'ny olona rehetra fa misy Andriamanitra ty anatinay tahaka zany koa Jesosy ny kapoaka sy ny rano ao anatin'ny rano mboloboka ihany raha ho asandratra zany androany aoka tompo hanambara ny ranao tonga ranao lay ranony famelan-keloka tenenanao mihitsy tamin'ny mpanomponao hoe ty ny rako hamelako ny eloka reo rehetra ka na iza misotro zany ranao zany ho voasasa mandrakizay ny boky ny fiainany ary ho voadio mandrakizay ny fanahany mba ho fanahy mendrika eo anatrihanao amin'izay handeha hanompo anao amin'izay hifaly eo anatrihanao amin'izay ny dekonina no andray an'izany voalohany miampy azy mianaday eo ambany ao Jesosy io atao feno famirapiratandreo raha kofy ny ranao sy ny famirapiratanyilay fananao masindreo tahaka ny tan'ny apôstôly ianao ny apôstôly Paoly teo ampavady fa izay no mba hitan'ny olona rehetra azy reny koa mandeha mizara zany tena sy ny ranao zany fa tsy isy tsony novelona fa ianao mihitsy le manontany ny tsirairay avy hoe inona ny batianao ataoko aminao fa na dia sainto asam-pavitanay ianao kosa Andriamanitra hamaliny saintonay ka minovany zany ho fifaliana ny anaran'i Jesosy tompo nangatahana izany ny olona rehetra izay ho atonony ane ahita fity eo anatrihanao hatetena androany hanavozanay ny fanoloratenanay fa mpanompo zay ary ho mpanompo mahatoky dia aokane zay Jesosy ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana handova ny zandrim-poninahitra ny fiainana misaotra Jesosy io amen petraka isika fa Jesosy tompo tamin'ny alina namadiana azy iny rehefa nandray ny mofo izy teny sotraka ny vakina aroa izy ity ny tenako izay vakina ho anareo izao natao ho fahatsiarovana na oviana no mihinana ianareo dia tahaka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana izy teo izy misy tro amin'ity ianareo ity ny rako hamelako ny eloka reo rehetra izao natao ho fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo fa na oviana ianareo no mihinana itony mofo tony sy misotro amin'itony kapoaka itony manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny amen ny firana ao anatin'ny bokikira protestanta fa 5:70 no ataontsika 5:70 amin'ny bokikira protestanta ny azony jalianao ry Jesosy tomponay io maneho ny fitianao dia iankinanay andininy voalohany sy ny faharoa ihany mitazana ny masonay mitazana ny masonay mamoraka ny fo nameloka zay izahay teninao kazay zahay inaoto iteninauto Inautu inautu namelukazani zaike inautu
andaotsika hitodikany amin'ny feon'andriamanitra mba saino any zao antsoantsony jesosy aminao zao izy le ranam-boninahitra tany an-danitra tonga nidina olombelona tahaka mba niantsoantso mihitsy izy hoe nasory aiko ho anao aho hoe hanavotako ho anao nalatsaky teo amin'ny azo fijaliana ny rato nisy loko ho anao ny aiko aza nomeko ho anao fa ianao dia mpanota very fa tena ndio androamiko afanontaniana petraka ny tombony mba aizatosary izay afonao mba ho aiko aminao sivy amo zato andininy voalohany Afuni aikuwa au anavuta kuwa nau kana latsa kuniraku isunu akuwa nau ni aikununumeku rivanuta verie aizizaya furina uaitukuna katatia nisefefa Valorina na Crai. Danau anemulatiana Bulala sana naraka fakapale Amiza ironi chanata Oh
Mamudi zanako Nyandianao itirai Tianawe Yerikyafo Natoa itanao Siadino kuma Rakiza Simba miyu Vanifitiavaku Zawandere fati Tenatie Azilalo Tanyana Zanako Manatino Fau Iana Rahatukai veri nantanodai Lafia namba rosa numani wanawe Basunu asanu tuana Rahatukai veri natanoda Lafia namba gozanu mani wanawe Basunu asanu tuana Oh babete zahanu Yeniza watsuiza Iyana Raha sanatria voadingany ianao mbola tsy nahazo mba hangatahana ampitiavana na hangatanana raha sanatria mbola tsy nahazo ny ato ampivoany ato mbola tsisy nahazo mofo efa nahazo fanikapoaka efatra misy hafa ave mbola tsy nahazo tompoko azafady efatra amin'ny 500 no ataontsika aviry mangeta eto ka aza dia mba mamoy fo fa indro misy rano velona zay omenanao mba hamelona aviary mangeta etao ka aza dia Indrumi siratu veluna Isayumela bahameluna Mahachasi variana Risanaku misy hafa ve manangantarana kely azafady ny mofinaina no natolony
kanefa tsy manofidina tsy manofidina fa tena fa ometsabe Jesosy tomponan'olotra ranomasina ho avy izany ray sy mba ho tanjaka soba ho tanjaka sy toto anao reraka orpiva iny ay sasatao amikoy Faisa sajaramu avire kamanarana anao ao tompo reko zao ny feonao aokao fantatao zao ny apôstôly Petera fa tsy mba zavatra mora sivana morany tahaka ny volamena sy ny volafotsy nentina nahavitananareo tamin'ny fitondran-tena adana zay azonareo tamin'ny entin-drazana fa naraso ny Kristy toy ny rano zanak'ondry tsy misy kilema sy tsy misy pentomehana mpamonjeny ny azo fijaliany Jesosy fa teo namonjena antsika teo ny nanaovan'Andriamanitra tompo-kase fa firenena masina ho azy isika teo amin'ny ho azy fijaliany ny tompo no nikikika ny vavaka ho azy ho anao raha eo mamelany elony fa tsy fantany zay ataony nantonao ka miondrika hanoroka ny tongo masinao za zay olona tsy mendrika ary tompo havaozoanao tsangantsika 2:7 andininy faharo
manatunao kami undika anurukani tunggu masina isauru natsimetida Jesosy tompo raiso hano ity ny tenako izay atolotro anareo ataovy zao fahatserovana fa maty ny tompo te velona sika ampitinina dolon'ny kasiposy manasanao ny tompo tena natsiaro Ezekela mpaminany fa mamy teo ambava ary zany ny fahatsapahanay androany Jesosy raha mihinana ny nofinao zahay tena matsiaro tokoa fa enao ny velona fiainana vaovao fifaliana vaovao ary fanantenana vaovao anay zany atolotra ianao ny tenanay tompo ho anao Andriamanitra mba hanjakany ny voninahitra ao amin'ny andro rehetra sisa iainanay misaotra Jesosy amen hoy ny tompo misotro amin'ity ianareo ity ny rako hamelako ny eloka reo rehetra nanaovako zany misaora azy mamini fitianao ry Jehovah tomponay voinao ny zanakao upanavujana sibamisitukina afatir nizanaka kamisa janausai mamloatra tompo tena fieo anatinay zana rano mikorina mino a Jesosy voafahafanyny daholo ny fahotanay rehetra ary mino a nositranon'iny daholo koa ny aretinay rehetra ny sitrapanafody rehetrarehetra lalovany zany rano zany androany dia ho afaka vany fatorana ary na dia nitrosa rehetra niditra teto ary androany ho voafafy zany rehetra zany fa hatramin'ity androany ity kosa mba ho mpampindrana amin'izay zahay ianao mihitsy mantsy manatanteraka amin'ny fotoam-pandraisana tahaka izao hoe indro havaoziko ny zavatra rehetra ka mandray zany fiavaozana avy aminao zany zahay mba raisy tompo hoe ho anatrehanao ny fiainanay rehetra zay kosa manao fanolora-tena ho anao Jesosy fa mandraka zahay ary hatramin'ny farany ho anao ny fiainanay ary anompona ianao zany misaotra Jesosy io anao ny tera anao ny haja anao ny voninahitra ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen petraka isika rehetra amerina ny kapokatsika izao no fanatitra ho an'Andriamanitra raha to fanavaozana ny fanolora-tena ho an'Andriamanitra zany dia angatantsika hatrany ny koralina anatanteraka anjara hira
siaza refanandrainy tompo mpamonjy samy hopana votra to mivery na ranizy reny na saopandafy amilay Jeso tirijerejere manamatsitira milavonjiny lafamonjenako vao Jeso sinapya natramanderana narewatavipya nacho iza tutoriza bei laza turi miteni nadrama wichami zerezere fanamatsitira milavunzimi lafamunzenaku vau Jeso sinapya natramanderana narewatavipya nacho iza tutoriza bei laza turi miteni nadrama Sotra tompoko manafatravatra antsika ary zao ny apôstôly Paoly ndao jerentsika ao amin'ny Filipianina toko fahatelo Filipianina toko fahatelo ny andininy faharoapolo ary mitsahatra eo amin'ny toko fahaefatra andininy voalohany Filipianina toko fahatelo andininy faharoapolo hatreo amin'ny toko fahaefatra andininy voalohany fa izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fanjakantsika dia any an-danitra ary avy ihany koa ny andrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy Tompo izay anova ny tenan'ny fieritreretenantsika ka hitovy endrika amin'ny tenan'ny voninahitra araka ny fiasan'ny heriny izay aizany mampanaky ny zavatra rehetra ho azy ary amin'izany rahalahy sady malalako no mahamanina fifaliako satro-boninahitra tomoera tsara ao amin'ny tompo ianareo ry malalako. Amen. Afatafatry ny apôstôly Paoly ho aso hoanao zany tomoera tsara ao amin'ny tompo. Fantatry ny anaran'ny promotion anareo raha kizy na dia tsy nitenenina ary. Promotion kikika. Raika amby enimpolo sy efajato amaranantsika izao fotoana izao aoka ho an'Andriamanitra ny fanendrena ny lalanao fa hovimbininy anao amin'ny lalatsarotra. Andininy voalohany melohan'ny vavaka ao aorianan'ny tsodrano dia ny andininy faharoa tsangantsika rehetra. Haukamuana diamanija ifanejenina lana fawufibi iliyanau aminina lauta ruja fatukiti Mamitaka nitelina diamanija. Vavaksi voninahitra sandatra ho anao Andriamanitra. Ilay Andriamanitra mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana sady avony manerinerina. Ho anao ilay zanak'ondry mora tonga olombelona tahaka anay, nandeha tongotra tahaka anay, nivesatra ny fahorinay rehetra ary nanaiky nombona teo amin'ny azo fijaliana zakananao sorona ny tenanao ho afitra isolo ny fahotanay tsirairay avy. Mankasitraka anao zahay Jesosy zay rehetra androandroany androm-pifaliana zany hatramin'ny fifoazanay maraina hatramin'izao efa mitatao vovonana mihoatra izao ary misaotra anao ny amin'izay rehetra hitondranao ny fiainanay ary ny fiainanay manomboka tokoa lalam-baovao fiainam-baovao araka ny teninao indray no mbola andiananay hoe handeha ho anoloanao handravina ny mikitotoana rehetra. Tompo mba ho ambininao any ny fiainanay ary iovane ny asanay rehetra sy ny fiainanay hatramin'ity androany ity ka ho fenony fitahinao hatonga fanan'olona be deaibe ho resy lahatra ka hiteny hoe hanaraka anareo zahay satria fantatray fa momba anareo Andriamanitra. Misaotra Jesosy. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, fitiavan'Andriamanitra ray,
ny fampiraisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny kahitahiny jesosy ny fiainanareo fa hoy izy androany aminao ilay tonga ny aray latabatra tamin'ny teto hoe aza matahotra aza mierikerika foana efa vitako tomboka vatsy eo anatrehako ianao ay ianao sotra tompo anao midera anao ny aja anao ny voninahitra ry andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina ny anaran' jesosy kristy tompo amen. Ny andininy faharoa no ataontsika fa inona ary no azonao amin'izao fiahina ny fiainanao zao fa tsy afakory enenao hoe noho ny fisentony. Fa inona no azonao aminy fiahina tsy afakory anao noho ny fisetroana na berena ianao upenia lahiruna. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra tompontsika. Halleluja. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro. Eniko ny voninahiny tany rehetra. Amen. Tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina. Amen. Petraka daholo tsika rehetra aloha akasary vetivety mandeha par groupe. Vetivety fotsiny manala kiraro daholo izay miakatra rehetra rehetra ety ambony ety ny tsy manala kiraro zany eny ambany eny ihany. Le ray aman-dreny no eto amikaikin'ity le azo zalety dia midina ambanimbany kely nareo groupe aloha mandeha aloha izy evatra amin'ny pasteur izy evatra amin'ny mianaka amin'ny rahalahy mianaka pasteur Rachel sao dia tokony mitsofoka ato ianao mitsofoka ato akaikiny anaty avy eo mikisaka fotsiny lasa aloha groupe 1 aloha zao le fianakaviana aloha mbola tsy maka sary ao ao izay tonga dia miomana ny groupe 2 miala an'izay ny groupe 1 tsy takonanareo le ray aman-dreny amin'le sary fa nareo maka fotsiny le groupe 1 mba mipetraka kely aloha takona le maka le sary le groupe 2 azo daholo miomana miomana amin'ny groupe 4 ao miala ny groupe 3 tonga dia miditra zay ny groupe 4 le lara mitondra be fa midina kely ambany tonga dia fa miomana groupe 5
vita ve ny groupe 4 miala zay raha ny groupe 4 dia miditra ny groupe 5 miditra ny groupe 5